Tena tsy mora tamiko izay zavatra izay, tsy mahafinaritra mihitsy satria tena mafy. Mandra-pahatonga an'ity taona ity tamin'ny volana jiona, niantso tany am-pianarana hoe ty zaza ity tsy misakafo intsony ary mafana be mihitsy izy. I said, "Please, can you help me to take Celebrate to the hospital?" So the dad went there, took him to the hospital. I went to join them there. We met a doctor, another doctor. We explained all the situation to the doctor. The doctor said right now he sees something like a lumps in his abdomen. Tao moa ny tany am-pianarana ny antso dia rehefa avy eo nanazava zareo hoe misy zavatra miovaova aty amin'ny zanakao aty, tsy misakafo izy tsy mahazo aina izy. Dia rehefa avy eo amin'izay nentina tany amin'ny dokotera izy tamin'izay, mitantara ny zavatra nitranga teo aloha teo izany, nentina tany amina karazana pédiatre. Dia rehefa avy eo moa izany teny hoe mila mamonjy amin'ny pédiatre ianao ozy izy ilay dokotera tamiko. Dia natao izay zavatra izay. Dia nanana fotoana izahay, dia rehefa eo natao ny test, natao ny zavatra tokony natao rehetra. Dia rehefa tonga tamin'ny alahady nitondra ny vokatra izay test izay. Taorian'ny test, nankany amin'ny hôpitaly izahay dia nijerevanay ilay pédiatre. Immediately we saw this pediatric surgeon. It said, "Celebrate, lie down." When Celebrate lied, it was like, "Madam, why did you stay this long? Why are you looking at this?" But I was like, "Sir, I don't understand." He said, "All this while this boy is passing through stress." I said, and I told him, I said, "I gave birth to him in this very hospital. And I have been bringing him here for 4 years, good 4 years." And he said nothing. He said, he now asked me, "Have you seen a pediatric surgeon before?" I said, Zavatra nitranga nandritra ny efa-taona ity zaza ity nentina tao amin'ny hôpitaly tao foana. Taty aoriana, rehefa nisy dokotera nijery an'ilay zaza dia mbola mibedy ana reniny indray hoe maninona ity zaza ity tsy nentinao naty hatramin'izay. Dia teo moa izany nanazava efa efa-taona izay no mivezivezy tato tsy niteny niniana mahakasika an'izay nareo. Dia rehefa eo ilay dokotera niteny hoe tsy maintsy atao malaky ny fandidiana an'ity zaza ity satria ny tsinainy ao anatiny ao tsy mitombo, izany hoe tsy mahatakatra any amin'ny lava-bodiny ihany. Izay no mahatonga azy nandalo fotoan-tsarotra namoaka maloto satria tsy tonga tany ny tsinainy. Ary tena grave taminazy izay zavatra rehetra izay, tsy azoko mihitsy hoe maninona ny tranga ohatr'izay ilay izy. Dia rehefa eo izy niteny hoe atao fandidiana anankiroa be. Vao naheno an'izay aho dia efa nanomboka nangovitra, nanomboka tsy zakako hoe inona no tokony hataoko an'izay, amin'ny fomba ahoana moa ny hanaovana an'izany, ahoana ny hanaovana an'izay zavatra izay. Dia hoy izy hoe tony ihany aloha ianao, tony ihany aloha ianao. Ataontsika ny fandidiana, tiana ho fantarina hoe inona ny zavatra. Let's do it this way. It was at this point you had to come to the healing school, right? Tao anatin'izay ianao tonga namonjy ny sekolin'ny fanasitranana. About the healing school? Tazahao aminay ahoana no nahafantaranao mahakasika ny fanasitranana. Ary ahoana nandraisan'ny fahagagana. Ohatry ny ahoana nandraisan'ny fahagagana. Ahoana no nahenoany mahakasika ny sekolin'ny fanasitranana, dia ahoana no nahatonga ny fanasitranana nitoetra. Rehefa tonga tao an-trano moa zahako dia nozaraiko tamin'ny vadiko ny zavatra nitranga rehetra. Hoe sarotra. And one day of it, I went out. It was healing stream all over the TV. Rehefa nivoaka ny trano moa za dia nahita publicité mahakasika ny fanasitrana miaraka amin'ny Pasteur Chris, dia niteneniko ny vadiko hoe io ny fotoana izay andraisantsika fanasitranana. Dia izy niteny hoe eny, ndao arany hanoratra anarana ho azy isika. Dia teo no nanoratana anarana tamin'ny Healing School tamin'ny volana jolay. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Deraina Andriamanitra. Tsaroako tamin'izay fotoana izay rehefa nanomboka niditra tato amin'ity trano ity izahay dia niova ny atmosfera, ny zavatra rehetra. Henoko tao amin'ny fanahiko tao ny zavatra rehetra dia afaka mitranga ato amin'ity toerana ity. Izay ny zavatra noteneniko hoe afaka mitranga ny zavatra rehetra, afaka mitranga ny zavatra rehetra. Nanomboka. Nankalaza teo aho. Ary rehefa tonga ny fotoanany, rehefa tonga tonga pasteur, dia hoy pasteur hoe efa sitrana ianao. Dia nisy an'izay fifaliana izay tato anatiko tato. Tena nientanentana tato anatiko tato hoe efa sitrana ny zanako. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Tsy afaka hazavaiko izay fientanentanako izay. Rehefa mivoaka ato aho, ny olona rehetra dia niantso anahy, ny fianakaviako, arahabaina manokana. Tonga aty ny vadinao nankalaza ny fanasitranana ny zanakao. Taorian'izay, miverina nankany amin'ny hopitaly izay nanao nijery an'ilay test izany. Rehefa tonga tany izahay, ilay olona nihaona tamin'ny vadiko tany, nanontany ny vadiko hoe inona zavatra mitranga. My husband was asking, "Why are you asking?" He said, "Because that thing I saw, I'm not Nanontany ilay dokotera hoe ilay zavatra hitako tao aloha teo tsy hitako tao intsony, fahagagana ity zavatra mitranga ity. Tsy azoko hoe inona zavatra nataonareo, inona zavatra nitranga, maninona sitrana ity zavatra ity. You see, what are the changes in Celebrate? Inona zavatra hitanao nitranga teo amin'ny zanakao? Taloha rehefa handeha hivoaka hamoaka maloto ny zanako, rehefa tsy nanao an'izay nandritra ny 2 herinandro, 3 herinandro teo izy, lasa tsy hisy an'izay intsony. Tsy misy zavatra hoe ampidirina ao anatiny ao hahatonga anazy hivoaka, fa lasa mivoaka mamoaka maloto amin'ny fomba tsotra indrindra izy. Taorian'ny Healing Streams, andro voalohany taoriana, 2 andro taorianan'iny, dia tonga dia niteny tamiko izy hoe mama, za te hivoaka any MVC. I was looking everybody around. Did you just hear what Celebrate said? I took him to the toilet. Normally, the physics is normally hard, but that day, it was soft. It was easy for him. I knelt down at that particular place. I was shouting, "Thank you, Jesus." Tena nidera an'Andriamanitra hoe niverina tamin'ny laoniny ny fahasalaman'ny zanako. I said, "Come and see what the Lord has done." My husband said, "I told you that God has done it." It has been from glory to glory. And ever since. Ever since. Celebrate has been going to toilet easily, no more inducement. Ankehitriny efa tena sitrana soamantsara ny zanako, tsy mitomany ohatran'ny teo aloha intsony, tsy mitaraina intsony, efa sitrana tanteraka izy, voninahitra ho an'Andriamanitra. Miresaha aminao amin'ny olona, betsaka ny olona manan-janaka manerana an'izao tontolo izao izay mila fahagagana ankehitriny. Resaho amin'ireo ianao. Na aiza na aiza misy anao manerana an'izao tontolo izao. Na any amin'ny hopitaly, na any amin'ny figadrana, na aiza na aiza misy anao. Raha mbola connecté ianao amin'ity programa ity, dia misy fanasitranana ho anao. Misy fanasitranana ho an'ny olona rehetra. Eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra afaka mitranga ny zavatra rehetra. Afaka mitranga ny zavatra rehetra. Sokafo ny fonao. Dia aoka hijoro ao anaty, tsangana ao anatinao ny finoana fa afaka mitranga ny zavatra rehetra. Tsy maninona ny fahalavirana izay misy anao fa misy fanasitranana ho anao. Misy fanasitranana ho anao. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Ary inona no tianao ambaran'ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Chris? Pasteur, ho an'ny Pasteur, ho an'ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Chris, tsy haiko hoe inona ny zavatra tiako tokony ampiasaina fa dia te hankasitraka anao aho noho ny zavatra ataonao eto an-tany. Pasteur, mankasitraka anao dia tahian'Andriamanitra manokana ianao. Mankasitraka noho ny asa izay ataonao, mankasitraka amin'ny asa izay ataonao, tahian'Andriamanitra manokana ianao. Glory, glory, glory. Now, do you want to say something? Okay, say thank you to Pastor Chris. No. Celebrate, stand up, say something. Thank you too. All right. Praise God. Thank you. Thank you. Thank you. God bless you. Thank you, Pastor. Praise God, praise God, praise God. Derain'Andriamanitra, derain'Andriamanitra. Zany ka fahagagana. Mahatalanjona Andriamanitra. Hitanao, rehefa mihaino an'izany fijoroana vavolombelona izany ianao, dia efa maka toerana ny fahagagana amin'ny fiainanao. Aza mamototra, aza miandry, manomboha mandefa ny fijoroana vavolombelona anao. Afaka miantso ianao, afaka mandefa hafatra fohy mizara an'izay. Rehefa mandray ny fahagaganao ianao na aiza na aiza misy anao. Zava-dehibe izay zavatra izay. Mbola misy fijoroana vavolombelona anankiroa tavela dia tokony ho heninao ihany koa. Fa ny voalohany, misy olona mihaino antsika avy any Afrika Atsimo. Izy dia manana tantara hozaraina, tantara izay tokony ho henoinao. And then we'll get to take a story online. For over 14 years, life for Wilma from Cape Town, South Africa, was shadowed with pain, discomfort, and a constant need of dependence on others around Nanomboka naheno fanaintainana teo amin'ny vatany tao anatin'ny taovan'ny taoka nahatonga azy lasa tsy afaka nandeha. Following her diagnosis of degenerative disease. Her condition started sometime Tao anatin'izay dia niteraka olana be teo amin'ny fiainana izay zavatra izay. Tsy afaka nandeha intsony, tsy afaka nisaoty, tsy afaka nanao na inona na inona intsony. Subsequently, she visited the hospital. Tao anatin'izay izy dia nanomboka nandeha tany amin'ny hopitaly, tao nahitana hoe nisy arthrite tao amin'ny lohalikany anankiroa. Wears out gradually and worsens over time. Due to this predicament, she experienced constant pain and weakness in her Tao anatin'izay ihany koa dia niaina fanaintainana izy tamin'ny tongony, nisy fatigue, faharerahana. All medications, supplements and therapies she received to stall the rapid decline of the Fanafody disease rehetra, ny yielded no terapia rehetra result. Nataony mba As the hanenana ny condition wore fanaintainana. on, Kanefa dia tsy nitsahatra izany fa nitohy hatrany. Tao anatin'izay dia nanomboka nipetraka teo amin'ny chaise roulante izy. Nihinana fanafody foana izy ary voafatotry ny tsy chaise roulante ity nandritra ny 14 taona be izao. Kanefa niova izay tantaran'izay rehefa nisy olona nanasa anazy handray anjara tamin'ny Healing Streams miaraka amin'ny Pastor Chris. Nandray anjara tamin'ny Healing Streams izy miaraka tamin'ny Pastor Chris, nanana fiandrandrana lehibe hahatonga azy ho sitrana. Ary tao anatin'izay ny lehilahin'Andriamanitra Pastor Chris nanomboka nivavaka ho azy. Vavaka ho azy. Tamin'ny fotoana ny lehilahin'Andriamanitra nivavaka ho an'ny olona rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ambarako, aoka ianao ho sitrana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aoka ianao afaky ny handeha. Sitrana ianao ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy noho ny herin'ny Fanahy Masina. Noho ny herin'ny Fanahy Masina. Ary teo no eo izy dia sitrana tokoa ary afaka nandeha. Ary teo dia niova tanteraka ny fiainany, voninahitra ho an'Andriamanitra. Haleloia! Derain'Andriamanitra, derain'Andriamanitra. Arahabaina manokana ianao. Right, I'm glad you can hear me. Yes, praise Mino fa afaka God. maheno Now, ahy ianao. Wilma, you were in this condition for 14 years. Nandritry ny 14 taona ianao And nandalo bound an'io to condition io wheelchair. teo amin'ny chaise And roulante here you foana. are, just as we watched you Amin'ny toerana misy anao in izao that rehefa video, mijery anao ao anatin'ilay stood vidéo up teo aho, walking. afaka Can you mitsangana tell ianao us sady afaka mandeha. this your Afaka beautiful zarainao story, aminay ve ny this change tantaranao? that took place? Io fiovana What izay happened? nitranga io, inona zavatra nitranga mba ao anay? Is Wilma Ihu van Cape Town, Klapmuts. Hoe lang was jy in die situasie? 14 jaar was ek in die rolstoel. En toe het ek een aand naar die Healing Street toe gegaan. Pastor Pastor het my uitgenooi en ek is gegaan. En daai aand het ek gesien my genesing was daar. My name is Wilma. Maligo. Ny anarako dia Woma Maligo, avy aty Afrika Atsimo aho. Dia nisy olona nanasa anà handray anjara tamin'ny fotoana fanasitranana, ary tamin'iny alina iny, rehefa nivavaka ho ahy pasteur, dia nandray fanasitranana aho pasteur. Zahako nandeha chaise roulante nandritry ny 14 taona pasteur. So tell us, how did you receive your healing? Ary zarao aminay ohatry ny ahoana no nandraisanao ny fanasitrananao? In die diens, toe die pastor praat, toe ontvang ek my en net warm geword. That evening when pastor was praying, Tamin'ny alina iny rehefa nivavaka pasteur dia nandray ny fanasitranana aho rehefa nanomboka henoko hoe nisy hery tonga tato amiko ary teo no fantatro hoe efa sitrana aho. Deraina Andriamanitra. Ary ahoana ary ny fiainanao nanomboka nahazahoanao ny fanasitranana? Inona ny zavatra afaka ataonao ankehitriny tsy vitanao intsony teo tsy vitanao teo aloha? Ek kan nie gewerk het in my huis nie. Ek was bedleend. Die dokters het gesê ek sal nie meer kan loop nie. I was at home, I was bedridden. Tao an-trano foana eo ambonin'ny chaise roulante na matory, tsy afaka manao n'inona. Ny dokotera niteny hoe tsy afaka mandeha intsony aho. Nandritry ny 14 taona, ny vadiko no mampiasa manampy anahy foana. Dia nefa maty iny vadiko nanampy ahy iny. Dia ny zanako no miezaka manampy ahy, dia tena tao anatin'ny ranomaso foana ny fiainako. Tsy afaka mandro akory aho, tsy afaka mandeha, tsy afaka manao n'inon'inona. Ary dia tsapako ohatran'ny hoe vesatra ho an'ny zanako aho. But now, what are the changes? Fa ankehitriny inona ilay fiovana nitranga anefa? Nou kan ek my huis skoonmaak. Ek kan my bed opmaak. Ek kan my skottelgoed was. Ek kan my hele huis skoonmaak. Ek kan wasgoed was. Ek kan kos kook. Prys die Here. Hey, Wow, now I can clean my house. Ankehitriny afaka manadio ny tranoko aho. I can clean my house. I can make up my bed. Afaka mamboatra ny mampirina fandrianako, afaka manao zavatra izay tsy vitako teo aloha rehetra ireny. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Wilma, congratulations. Arahabaina manokana ianao. Hitako hoe tena hoe feno fifaliana ny ranomason'ny fifaliana ianao. Andriamanitra irery ihany no nahavita an'izany. Arahabaina manokana ianao. You will never be sick in your life Ary dia tsy harary intsony ianao amin'ny fiainanao. Would you like to talk to someone who needs a miracle? Afaka miresaka amin'ny olona izay miandrandra fahagagana ve ianao amin'izao? You want to speak to someone that needs a miracle? Wat wil jy sê vir iemand wat 'n miracle moet keer? Hulle moet Speak loud. Hulle moet opstaan en die Here aanneem in hulle lewe. Yes, they must be ready and excited when pastor comes with a message that they must expect. Ya, dia tokony hisokatra ianao amin'ny fotoana ny lehilahin'Andriamanitra tonga, tokony hanokatra ny ao anatinao ianao ary tokony hampihetsika ny finoanao rehefa miteny pasteur hoe izao ny zavatra tokony ataonao dia ataovy izany. Rehefa miteny pasteur hoe mitsangàna misaotia dia ataovy izany. Ataovy izay zavatra rehetra tian'ny pasteur ataonao. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Thank you very much. But one question. Mankasitraka anao, mbola misy fanontaniana iray farany. Do you still use the wheelchair or you Mbola can walk mampiasa on your an'ilay own now? chaise roulante ve ianao sa efa afaka mandeha? Nee, ek gebruik nie meer die wheelchair nie. Ek loop nou self. I'm walking on my own now, pastor. Efa afaka mandeha aho ankehitriny tsy mampiasa chaise roulante intsony. Glory to God. Voninahitra ho an'Andriamanitra, arahabaina manokana ianao. Enjoy the rest Tahina, of the dia aoka program. ianao hankafy God bless you. ny ambon'ity fandaharana ity, ny tohin'ny fandaharana. Pastor, thank you. God bless you. Mankasitraka pasteur. Hallelujah! Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Congratulations. Praise God. Oh, what a day. Zany ka andro. And now, Ary ladies and ankehitriny, gentlemen, tompoko lahy sy tompoko vavy, I have this testimony. mbola manana fijoroana You need to hear. vavolombelona aho koa. Wherever you are participating N'aiza from, n'aiza misy anao, I n'aiza know n'aiza that andraisanao already anjara. You are filled with faith. Fantatro hoe efa feno And your finoana ianao miracle has ankehitriny started. ary efa This manomboka is ny one testimony fijoroana vavolombelonao. that seals it up for you. Ty One a dia testimony you fijoroana need to vavolombelona hear. anankiray tokony ho I want henonao. you to sit back. Tiako ianao hipetraka indray Watch indray this video toerana raha clip. mitsangana ianao a, ndao I hijery will an'ity get the horonantsary rest of the ity story. dia hozaraiko aminao ny tohiny. For a protracted period of 7 years, deep seated pains, anguish, and fear pervaded the life of Sharon from the United Kingdom. Nandritra ny 7 Her taona once dia beautiful and nifanaintainana vibrant ny life fiainan'i quickly Sharon disintegrated dia mipetraka any before her Amerika. very eyes one afternoon in October 2014, when she woke Tamin'ny up to 2014 the tamin'ny volana feelings of Oktobra piercing rehefa pains in nifoha izy dia her lower naheno abdomen, fanaintainana which teo amin'ny kibony teo ambany degenerated teo. rapidly Ary until dia she could niparitaka tao neither amin'ny move vatany her izay ka legs nahatonga azy tsy afaka nor nampihetsika feel ny tongony anything intsony. from her Tsy waist maheno downward. mininona Upon intsony izy being tamin'ny taken tongony. to the hospital, Rehefa izy she was nentina tany amin'ny immediately hôpitaly. wheeled into theatre for urgent surgery. Ary dia tonga dia nentina As tany amin'ny earlier urgence examinations moa and izy tao tests a. revealed, she Dia was tao no bleeding nahitana hoe profusely in her cavity. hoe misy A mandeha direct rà ny any consequence of anatiny any. ovarian cysts and umbilical hernia she suffered from. Subsequently, her life took a nosedive in Ary tao anatin'izay dia 2020 nitondra fiantraikany when ratsy she teo amin'ny suffered fiainany izany from a partial stroke. Hence, she had to use Dia tao crutches anatin'izay dia to nisy ihany aid koa her fahatapahalalan-drà ka nahatonga azy lasa Watch tsy her maintsy story. nampiasa I started ny having tehana pains, iny. very Nanomboka excruciating pain nanaintaina be mihitsy ny tao on amin'ny my kibo teo lower ambany teo. abdomen, and Rehefa after some nandeha ny time it fotoana, persisted till evening, marary be foana aho. started midday, and that continued till midday, till midnight, Amin'ny and alina iny manaintaina the end foana. of the day I called the ambulance because Dia it was nanomboka niantso ny getting worse. dokotera I moa za noticed I satria niharatsy couldn't ilay izy move a. my legs Tsy afaka or nampihetsika ny anything. tongotro intsony aho. From my waist downwards was paralyzed. Nalemy ny tongotrako tamin'izay. I just could not Tsy move. afaka nihetsika aho I a. just couldn't move, and Dia rehefa avy eo tonga ny by the ambulance. time the ambulance came, I had already passed out, Efa tsy and nahatsiaro tena I intsony aho. woke up. Dia rehefa eo any fo. All I kept hearing was that they need Zavatra henoko to fotsiny hoe take me mila in for entina surgery. I need to go atao straight in fandidiana aho for a, mila atao surgery, and fandidiana. chances of survival Ary was about 5%. They don't know Ary yet. ny tena hoe tsy nantenan'zareo I just mbola need to go in for velona surgery. indray any aho. So, Fa hoe misy ny fanantenana dia actually, they 5% rushed me in fotsiny. for Fa surgery. tsy They maintsy said atao I was fotsiny aloha ny bleeding fandidiana in satria my misy mandeha rà ao cavity. anatiny, misy I kyste ao had amin'ny ovarian ovaire tao. cysts, hernia in my umbilical cord, and some other Tany things tany anatiny tany happening in izany there. a. So Tany an-tranonjazany they tany did nisy the nandeha rà. surgery, Dia natao ny and fandidiana. that was the beginning of me having Ary teo ny surgery. nanombohako koa From that nandalo surgery, it led to fandidiana. other surgeries. Dia rehefa eo taorian'izay dia Ended up nandeha tamin'ny fandidiana hafa doing indray. within 2014 till Nandritry ny 2020 December. enin-taona be izao, I nanomboka had tamin'ny taona about 2014 ka hatramin'ny 17 2020, surgeries dia nisy fandidiana non-stop. 17 tsy Then last year, ankitsahatra early izay. last Dia year, tamin'ny I herintaona had ako a a, partial stroke nisy which fahatapahan-lalan-drà affected, tamin'ny vatako a, one side dia of my nitondra body. fiantraikany tamin'ny ampahany tamin'ny Then vatako nalemy izany. my speech, I lost my Dia lasa speech tsy in the afaka process as niteny well. aho. And Betsaka ny zavatra basic afaka nataoko activities that taloha tsy vitako intsony normally I would ankehitriny. do, even it affected my mobility because I couldn't walk even with crutches. I would still need someone to be around me to Tsy maintsy support nila me olona aho a even with the crutches. nanampy anahy. Having exhausted all remedial options to receive a lasting solution Ary but rehefa failed, rehefa Sharon nitranga izany zavatra rehetra completely izany a, lost hope and dia resigned tena herself tsy nanana to fate. fanantenana intsony It was at Sharon. this critical moment Ary tao she anatin'izay heard fotoan-tsarotra about izay the mihitsy Healing izy naheno Streams mahakasika ny live Healing healing Streams Live services with miaraka amin'ny Pastor Pastor Chris Chris. in a most miraculous Tao way. anatin'ny fomba mahagaga Her indrindra. moment of healing Ary came nanomboka teo when the nitranga man ny of God fiovana called teo her amin'ny name fiainany and rehefa niantso ministered azy to ny her on the lehilahin'Andriamanitra screen. ka nivavaka ho azy. Sharon avy any Angleterre, ianao a dia sitrana ankehitriny. Sharon had an awing encounter with the healing power of God. It was at this significant moment that she stepped into a brand new chapter of her life. Glory to God. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Ladies and gentlemen, Sharon is in the house. Tompoko lahy sy tompoko vavy a, efa tonga ato an-trano ato Sharon. Can we make welcome Sharon Mukoro? Sharon, congratulations. Sharon, arahabana manokana ianao. Tell us. First, you introduce yourself. Voalohany a, rehefa mombamomba anao. Quite a bit of your story. Dia afaka zahanao ve ny tantaranao? So you don't have to go through the whole story from the Hahatonga anao beginning. tsy mitantara an'ilay izy But amin'ny just, ankabe tsy mitantara ilay izy hatramin'ny emphasize on voalohany ka hatramin'ny some of the farany fa conditions ny amin'ny ankabeany you were fotsiny mba zahao passing aminay through. azafady. Inona ny zavatra niainanao tao? And then tell us how you received your miracle Ary zahao hoe tahaka ny ahoana and nandraisanao ny the fahagaganao changes sy ny in your life fiovana eo amin'ny fiainanao since you received your miracle rehefa today. nandray ny fahagagana ianao androany. Glory. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Sharon Omokoro is my name, from London. It all started 2014, like it was shown on the video. How I Nanomboka got tamin'ny the 2014 pains izany aho rehefa and, nanomboka nanaintaina koa. that led to 17 more surgeries after the first surgery. Dia nisy Most of nanomboka the fandidiana moa conditions that izany were a, dia not tao anatin'ny mentioned on the enin-taona video, tao a, how it affected me nisy fandidiana was that I isy lost my miisa speech 17 be izao a, and also dia ny I was vokatr'izany lasa tsy afaka bleeding niresaka non-stop. aho a, nandeha rà foana ny I tany had anatiko. multiple neurological issues as well. I was having Ary partial nanana loss of olana memory. koa I was, amin'ny lafiny hoe tsy they said, mahatadidy intsony aho a. I was not having enough oxygen, Hoe tsisy tsy ampy oxygène ao anatin'ny on my cerveau brain. ako ao. So a part of my brain Ny atidohako. was not really Dia izay mahatonga ny receiving atidohako tsy oxygen. afaka So I could niasa araka hardly ny tokony ho retain izy. Once Lasa I'm tsy afaka engaged with mitadidy conversation, zavatra izany the rehefa ohatra hoe first misy olona 3 minutes miresaka I might amiko a. be able to retain. Le After resaky that, nay nandritra ny 3 that's minitra it. ihany no And tadidiko fa ny ao also aorianan'izay tsisy tadidiko intsony. my half part of my body Ary ny was vatako ihany koa ny paralyzed. My atasan'ny left vatako side, a, I dia couldn't nalemy. function. I was having Amin'ny multiple faritra falls. ankavanana amin'ny It vatako iny tsy changed afaka my nihetsika. life Dia tsy hoe drastically tena hoe nanova ny fiainako ny until, ratsy mihitsy ilay izy mandra-pa. Then also, they found cancer cells that keep coming. Dia rehefa eo moa nanomboka They nahita found cellule na cancer cancer cells in zareo my nanomboka ovaries, one of my miparitaka tao amin'ny ovaries. ovaire-ko tao. And as a result of one of Ary the surgeries vokatr'izay that was rehetra done, rehetra izay a, one of my ovaries was taken off. dia nesorina ny And ovaire-ko anankiray. it continued. It got to a point whereby, Dia mitohy because I was foana. also having some gynecological Dia issues tao koa as za moa well. nanana So, olana tao amin'ny they would maha-vehivavy normally, ahy a. scrape the lining of my womb every 3 Tao amin'ny months. tranonjazako And tao that zany was misy a zavatra continuous jerevana thing foana hatramin'izay. because Isaky ny it telo was volana. bringing continuous bleeding. It was Satria my mandeha rà foana, normal mandeha rà menstrual foana. cycle will start and it won't stop. That flow will continue for Lasa weeks, nanana like problème amin'ny up to lafiny hoe 22 mitaona. weeks. They've given me Mandeha all rà sorts foana of medication mandritra in ny the herinandro United tsy Kingdom. mitsahatra mihitsy. They've given me, Efa they gave nomena me coil fanafody and aho, many efa other natao ny things to zavatra see rehetra how the blood mba can hahatonga clot. an'ilay It doesn't rà clot. hitsahatra nefa So tsy mitsahatra I now mihitsy ny had rà. to now adapt to that condition Dia efa nanomboka for a long nizatra time. an'izay aho, It hoe got mandeha to a rà foana. point, Tonga tamin'ny teboka anankiray I'd hoe given up hope. tsy nanana I'd lost fanantenana everything because intsony aho a. obviously it Satria got to a point people tonga tamina were teboka speaking hoe into me. They manomboka miresaka the momba people that anah ny were olona, praying at some ny point, olona izay because mivavaka before I ho ahy. finished one stage, there's Ohatran'ny hoe another tahaka ny ohatran'ny thing hoe coming sitrana up kely again. aho dia efa misy iray So hafa ratsy indray then tonga dia ohatr'izay hatrany somebody hatrany. mentioned one day, Dia they misy said, olona you know niteny what, mihitsy if ary you've hoe done something, you need to come out and say it because it's not normal that hoe tsy normal intsony io zavatra from iainanao io hoe one mety misy health zavatra tsy challenge nety before we nataonao finish tany a, dealing mila with this, miconfesse ny something zavatra tsy nety has come nataonao up. ianao a, fa So, tsy as a logika result mihitsy of hoe that, I marary gave ianao up dia tady ho sitrana dia misy totally. zavatra I hafa indray. stopped going to Izany hoe church, nanomboka I nenjehan'ny stopped olona doing izy a, dia everything. I nanapa-kevitra withdrew tsy from nankany every other am-piangonana person. intsony ihany koa. I went into chronic depression. Dia niaina dépression be dia be. Za raha nanomboka nivavaka hoe Tompo ô esory ny fiainako fa tsy zakako intsony ity. Tsy nivavaka intsony aho hoe Tompo ô sitrano fa hoe mivavaka aho raiso ny fiainako fa tsy vitako intsony ity. Tamin'ny taona 2021, nisy zokiko lahy niverina hankany Angleterre dia rehefa nahita ahy izy dia nitomany hoe ianao tsy niteny tamin'iza n'iza hoe haiko ianao tsy salama ohatr'izao. Dia avy eo izy niresaka tamina niresaka nampahafantatra ahy ny pasteur. Izay lasa mihoatra ny ray izy amiko. Ary tamin'ny vao voalohany rehefa namonjy ny fiangonan'izy ireo aho. Dia na dia mitondra tehana ary aho dia mbola ampian'izy ireo aho, mbola izy no manampy anahy izany fa tsy vita mora mihitsy ny zavatra niainako. The lead pastor prayed with me and Dia avy eo moa ilay pasteur nivavaka tamiko. The lead family they really showed me the kind of love that I've not experienced Nasehon'izy ireo ahy ny karazana fitiavana izay mbola tsy niainako hatramin'izay. Dia rehefa eo aho nampidirina tao amin'ny Foundation School tao ny pasteur niteny hoe mianara ianao mahakasika an'io, io ny hanangana ny finoanao. Satria tao anatin'izay dia efa tena namototra aho an, tonga amina teboka hoe. Efa nanoratra taratasy aho izany hoe hoe ngô dia ho faty aho dia mba hoe ny zavatra napetrako an'izy ireo. Satria efa tena diso fanantenana fa resaka maheno miaina ilay fanaintaina efa reraka tanteraka. Mila an'izay fanaintainana izay hoe nitsahatra tamin'izay nefa tsy nitsahatra mihitsy ilay izy. Za raha tsy nanantena ny ho velona intsony fa efa lasa zatra an'ilay karazan'izay fiainana izay fa ilay fanaintainana fotsiny no tiako nitsahatra fa efa nekeko ilay izy hoe raha io ary ny zavatra tokony hiainako dia ekeko fa ilay fanaintainana fotsiny no tokony hitsahatra. From there, I got introduced, the lead pastor and the other members, they introduced me to Healing Stream. Dia tao anatin'ilay izaho nianatra ny sekoly fototra nitohy iny an, nianatra ny sekolin'ny fanasitranana ihany koa aho. Dia tao moa izaho tsy dia nandray anjara loatra, tsy dia satria efa namototra aho an, dia teo moa nanomboka nahita an'izay nitranga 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 tany aho. Taorian'ny Healing Streams voalohany dia nahatsikaritra aho hoe nanomboka nisy fiovana teo amin'ny fiainako. Zavatra voalohany nitranga, zavatra. Taloha izany aho efa lasa mila olona anankiroa foana manampy anah aho ahafahako miaina ny fiainako andavanandro. Doing music full time as well while I was doing the software. I was a music minister as well. So all that because I lost my speech was gone. I was learning to Za moa tao anatin'izany aho mihira ihany koa mpiankohoka aho kanefa lasa tsy afaka miresaka intsony aho, tsy afaka mihira intsony. Dia tena mafy tamiko ny zavatra niainako rehetra. And it continued like that. I was feeling really frustrated because you get to a point in your life when you keep seeing things like this happening, you don't know who to turn to but God. Until you get to that point, you won't see changes. So the first healing stream, after the first healing stream Taorian'ilay andro fanasitranana andro voalohany, nankany amin'ny hopitaly aho satria nisy fanaintainana. Person in some of the hospitals because I had a neurologist that was working with him. Efa misy tompon'andraikitra ao amin'ny hopitaly moa izany efa miara-miasa amina izy, efa nijery anahy foana hatramin'izay dia tonga any foana aho dia satria tsy misakafo dia misy karazana fanafody omen'izy ireo hanampy anahy hisakafo. Za tsy afaka ny tena hoe nisakafo araka ny tokony ho izy nandritry ny 4 taona be izao. I had what are they called? Okay, I had to go through physiotherapy. Hamonjy physiothérapie aho. Betsaka ny karazana dokotera, ny sahana mahakasika ny loha, ny sahana mahakasika ny atidoha, tranon-jaza, zavatra maro. Ary dia mbola betsaka ny zavatra nitranga teo amin'ny fiainako izay tsy afaka hazavaiko mandritra ny fotoana fohy an. Tena hoe mafy, mafy, tena mafy. Nandritry ny enin-taona dia rava ny fiainako. Dia niverina tany amin'ny hopitaly indray moa izaho mba hahafahan'izy ireo mijery. Kanefa ny an, ity dia hopitaly tena niavaka. Satria moa izaho tany amin'ny toerana nisy ny namako rehefa naheno an'ilay fanaintainana. Dia nataoko ny scan. Dia tonga tany aho koa dia nanontany ilay olona hoe fa maninona ianao mbola manao scan? Due to ovarian cyst and the other things that was listed on the video. And he said no, that you have your two ovaries Rehefa tonga tao moa zahako tao amin'ny hopitaly dia nazavaiko taminazy hoe tonga eto aho satria nisy opération nataoko niala ny ovaire-ko anankiray dia tonga gaga be ilay olona hoe aa ovaire anankiroa mihitsy no hitako eto fa tsy anankiray izany satria za hozy izy efa natao opération dia nesorina anankiray dia nefa ilay dokotera niteny hoe anankiroa mihitsy no hitako ato. Mental health because of the depression so they that is classified as one of the mental health because I was suffering from depression as at then. So he felt whatever I was saying to him was just me just avoiding or just being defensive. He argued and argued, and me, I kept quiet. I just knew that that was the first profound thing I Dia teo moa ny zavatra tsikaritra anay voalohany hoe nitranga tao aorianan'ny Healing Streams hoe le ovaire le nesorina tamin'izay niverina tamin'ny laoniny rehefa avy nivavaka ho ahy ilay lahin'Andriamanitra Pastor Chris. Dia tamin'ny andro faharoan'ny Healing Stream, andro voalohany izay dia izay ny fahagagana voalohany, andro faharoa. I might be walking with the crutches and I will just go blank and I will be on the floor. I might not Taloha aho recall how mampiasa it an'iny happened. So tehana that iny dia caused indraindray lots tonga dia of tsy mahita intsony tonga dia pain. mianjera be And aho izany aloha also, satria ny masoko koa one of nisy the days, fiantraikany apart ratsy teo from amin'ny being fahasalamako struck ilay with the ilay izy partial nahatonga ny stroke, masoko indraindray I tonga dia was tsy climbing mahita the mihitsy. stairs one of the days and my knee just snapped Dia due indraindray ihany to koa all the rehefa surgeries miakatra I've been tohatra having. So ohatra all my dia joints were quite marary be ny weak. taolako So my rehetra, leg ny gave lohalikako way. rehetra. And I noticed I could not even move my Dia leg teo aho at all. nahatsikaritra hoe tsy afaka And I got nampihetsika rushed ny to the tongotrako hospital. akory They aho. said I'd Dia had avy eo nihazakazaka I tore nankany amin'ny some hopitaly moa. ligament. I had an AC tear, Dia a nisy PC tear, and some fitarafana other izay tear. natao tany. That the ligament responsible for movement Dia niteny has izy hoe been ilay torn, ligament and the tompon'andraikitra other ny one as well. fampietsehana an'ilay That hozatra. the kind of tear I have that is like Dia that of ilay someone narary who is taloha doing izany dia sport. ankehitriny izy I nefa efa never did miverina amin'ny sport. laoniny. So when the second healing stream came, Pastor sent me the link again. Pastor Andrew, God bless you for being a father. Sent me that link again. But this time, what was different was that I had to engage with the process. When the process of getting through to the live session, because you will go through different teachings, they will send you different teaching. This time I made up my mind. I said, see, the first one has gone. Now that I've seen this so evident, I'm going to go through this intentionally. That very day, it's like Dia satria everything moa started working against tamin'ilay me andro faharoa that an'iny aho very day. niteny hoe efa nahita an'ilay fiovana My aho internet tamin'ny andro crashed voalohany. totally. Dia amin'ity andro Everything faharoa was ity not izaho working, hiezaka ny so I got se-connecter on a ahafahan'ny Pastor taxi and Chris I went to my mifandray amina auntie's house. vantana. By the Dia time nefa I tena got henoko hoe there, nisy fanoherana tany, lasa nisy I was problème the first person that was ny called on the tambazotra 11th nampiasaiko, of, nisy olana ny July internet, 2021. nisy olana. And Pastor, before Pastor even prayed, he just said they should sing that song. There's power in his name. And while that was going on, I just felt the room Rehefa was avy eo, so filled. God's presence rehefa was so Pastor strong. alohan'ny For the niditra, first time, naniraka ny I received mpiankohoka strength in tao my izy, legs, nihirahira both legs. manokana, dia rehefa henoko izay heno izay dia tena henoko hoe I can't even, it's so ninatanjaka aho, tena hoe henoko nahery ny fanatrehan'Andriamanitra. It took time. For that day, I stood up. I stood up and I started thanking God. Then the next Dia rehefa avy eo aho, rehefa henoko izay fanatrehan'Andriamanitra izay dia nanomboka nisaotra an'Andriamanitra aho. Dia rehefa avy eo pasteur nanomboka nivavaka ho an'ny olona. Dia rehefa niteny pasteur hoe ataovy ny zavatra tsy vitanao teo aloha satria ny finoanao, minoa ianao hoe n'inon'inona zavatra tenenin'ny dokotera tsy maninona fa ianao efa nandray fanasitrananao. Dia teo moa ny neveu-ako nanao ny enregistrement vidéo kely an, tiako hoe ho hitany hoe ohatry ny ahoana taloha sy zaho ankehitriny satria fantatro hoe za matoky an'Andriamanitra nandray fanasitranana, dia rehefa eo aho nitsangana dia nihazakazaka aho an, 26 be izao aho tsy nampiasa tehina intsony ary nanomboka teo aho dia sitrana tanteraka. Dia taorianan'izay dia nanomboka niteny zareo hoe ny lohalika indray hono ny amboarina. Fa mialohan'izay aleo aloha jerevana ihany hoe aiza ilay tokony amboarina sy ny ohatran'izay izany. Mila atao fitarafana daholo aloha izany alohan'ny fandidiana e. I was waiting. They kept postponing the first date was fixed. When it was time for me to go through the surgery, I turned up to the hospital. They said the surgeon was not available. They moved it to 31st of December last year. 31st of December, Rehefa hanao an'ilay le test sy le fitarafana dia ahemotra an'zareo foana le fotoana, alemotra an'zareo foana le fotoana. Dia tadidiko ny pasteur niteny tamin'izay ianao efa sitrana, tsy mila ataonao intsony izany fandidiana izany. Fa izy moa niteny hoe avelao andeha ho any hanao an'ilay fitarafana ahafahako mahita hoe sitrana tokoa aho. Dia rehefa avy eo nahemotra foana ilay izy, nahemotra foana ilay izy, izany hoe tsy nanao an'ilay, tsy tafanao an'ilay test sy ilay fitarafana mihitsy izany ahafahana mijery hoe aiza ilay olana. Dia nefa nisy fotoana amin'izay, rehefa tonga amin'izay ary ilay hoe fotoana ilay hoe atao ary ilay fandidiana teo amin'ny lohalika teo, dia natao ny fitarafana. Hojerena hoe ohatry ny ahoana ilay fiovana. Zavatra hitany voalohany hoe ianao tokoa ve ilay Sharon? Ty tena Andriamanitra ihany hoy izy. Ianao ihany hoy izy ny olona omeko vaovao tsara androany. Dia hoy izy hoe jerevako ny scan hoy izy, jereko ny vokatra teo aloha teo, ny zavatra rehetra momba ny tongotra anao, momba anao rehetra miverina amin'ny laoniny, afaka tanteraka amin'ny tongotrao. Zavatra tokony hataonao fotsiny hoe ampianarina ianao mandeha, afaka mijoro, afaka mandeha, afaka mihazakazaka, afaka misaoty, afaka miresaka, afaka mihira indray, afaka manao ny zavatra rehetra izay tsy vitako teo aloha ankehitriny. Afaka mamaky aho ankehitriny, afaka mihira. Tadidiko tamin'ny andron'ny foundation school. The teacher said, "Okay, she just wants me to read." And I couldn't read. I felt so Tadidiko tamin'ny foundation school. This is God. This is God. Rehefa nianatra aho dia tsy afaka namaky teny akory, kanefa ny ankehitriny afaka miresaka. Ka miresaha ianao amin'ny olona izay miandrandra fanasitranana androany. Misy antony ianao matoa eto fa tsy tongatonga fahatany. Ary satria ianao mbola afaka maheno ny feo an'ny pasteur, mbola afaka maheno ny feo ianao androany, dia ankehitriny izany andronao. Raha mino ianao, dia afaka mitranga aminao ny zavatra rehetra. Afaka mitranga aminao ny zavatra rehetra. Raha mino ianao dia afaka azonao ny zavatra rehetra. Hoy izy hoe ataoko amin'izy ireo ny zavatra tokony atao. Ny zavatra angatahana aminao fotsiny, aoka ianao hino. Ampireheto ny finoanao, dia teneno ny tenanao hoe tsy miala eto aho raha tsy sitrana. Ohatran'ahy izao reraka an'ilay aretinako aho izao hoe na za velona na za maty. Fa ankehitriny aho nefa dia velona satria efa sitrana tanteraka, Andriamanitra efa namerina tamin'ny laoniny ny fiainako. Izany ny fiainako ary tononiko fa mba ho izay ihany koa ny fiainanao. Inona ary ny hafatra ho an'ny lehilahin'Andriamanitra ho anao? Voalohany aloha te hiteny aho hoe misaotra betsaka ny fahafahana ahafahako tonga eto androany. Mankasitraka ihany koa noho ny fahasoavana izay entinao. Misaotra an'Andriamanitra noho ny fahasoavana izay entinao. Mankasitraka an'Andriamanitra noho ianao namaly ny antson'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao, satria izay dia nanova fiainan'olona tapitrisa izao ankehitriny dia fijoroana vavolombelona ny amin'izany. Ary dia tena tiako be mihitsy ianao, Pasteur. Aoka anie Andriamanitra hampitombo anao sy hitahy anao hatrany. Amen. Mankasitraka anao, Sharon. And now your moment has come. Ary ankehitriny dia tonga ny This is your fotoananao. time. This is your hour. Izao ny fotoananao, izao ny oranao, ankehitriny ny fahagaganao. Aoka ianao handray an'izay fahagagana izay. Na aiza na aiza misy anao dia efa noraisinao ka efa nandray fahagagana ianao, dia aoka ianao hizara ny fijoroanao vavolombelona. Right away, let us know what God is doing in your life. Congratulations to you. Arahabaina manokana sahady ianao a. Andaontsika hiankohoka amin'Andriamanitra ankehitriny. You are more than words can say and under you call to be. From the depth of my heart, you are more than words can say and under you call to be, Lord. Power and might belongs. Glory and strength are in your dwelling. Splendor and grace are before you, Lord. Honor and wealth comes from you. Great King of all, God of all flesh, Creator of all, we glorify. Lord God of all, the great I am, Father of love, we glorify. Great King of all, God of all flesh, Splendor and grace. I'm before you, Lord. Honor come from you, Lord. Great King of all, God of all flesh, Creator of all, we glorify the God of all, the great I am, Father of love, we glorify, great King of all, God of all flesh, Creator of all, we glorify, Lord God of all, the great I am, Father of love, yeah. Great is your power, great is your love, great is your mercy, the ruler of the earth. Great is your power, great is your love, great is your mercy, the ruler of the earth. Great is your power, Lord. Great is your mercy, Lord. Great is your power, Lord. Great is your love. Great is your mercy, Lord. The ruler of the earth. Great is your power, Lord. Great is your love. Great is your mercy. Yeah. Great is your power, Lord. Great is your love. Great is your mercy. Yeah. Great is your power. Great is your love. Great is your mercy. The ruler of the earth. Great is your power, Lord. Great is your love. Great is your mercy. The ruler of the earth. Lord Jesus, full of grace and reality. You're the God of eternal power, awesome King. First begotten of all creation, all that God is dwells in you bodily. Lord Jesus, full of grace and reality. You're the God, eternal power, the first begotten of all creation. All that God is. Invisible. Without you, there's nothing. The first begotten of all creation. All that God is, dwells in you, dwells in your body. Oh. Sandele kebrosi karabakandele gebrosi yahadahats. Honor him, worship him. Aoka ianao hiankohoka aminy amin'izao fotoana izao. In you dwells the fullness of divinity. In you there's no limit. For you are eternity. In you dwells the fullness of divinity. There's no limit in you, Lord. For you are eternity. Sela Barakoba Santa Rabakasiti. Unto you will lift our voice in praise. Oh Lord, yes, Lord Jesus, it's unto you, we lift our voice, the breath of life. Oh, the breath of life, flawless in creation. Your creative words produced the universe. Father of lights, your wisdom is beyond time. The Sun of Righteousness, that's who you are. The breath of life, flawless in creation. Precious Lord. Yes, you are. Yes, you are. Yes, you are. Unto you we lift our voice. You are holy, Lord. Precious Lamb, most loved one. You are gracious, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. There's none like you. Mankasitraka Tompo Jesosy, tsisy tahaka anao. Ianao mendrika ny voninahitra, tsisy tahaka You're anao. greater than all. Ianao no goavana mihoatra ny rehetra. You're greater than all. Ianao no goavana mihoatra noho ny rehetra. Greater than all. Ianao no goavana. Ary tsy misy tahaka anao. Yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Lord, you're true. You're holy. You're righteous. You're gracious. You're pure. There's none like you. None like you. All the earth is yours. And the fullness thereof. The world is yours and everything in it. And all of us are the works of your hands. Thank you. Thank you. Thank you for your grace. Thank you for your love. Thank you for your presence with us through the Holy Ghost. Thank you for teaching us the Word of God. Ny Thank you for tenin'Andriamanitra. revealing yourself to us. Mankasitraka anao maneho ny tenanao Thank you for aminay. teaching us things concerning the kingdom of God. Mankasitraka anao Tompo ampianatra anay zavatra mahakasika ny fanjakan'Andriamanitra. Mankasitraka. Thank you, Lord. Mankasitraka Tompo. Hallelujah. Alléluia. Sei grosso romantiki brakasetekis. Robra seveste jonskinama. Soradoski jofapida overseed. Grando gole ate costishes. Stradigo comani assesosh. Assesosh. Thank you, Lord. Misaotra anao Tompo. Just want to explain a few things to you today. Te hizaha and welcome zavatra you. aminao aho androany a. Ary tonga program, if soa you're just ianao joining us, androany we've a. been Raha on vao izao now ianao vao for mandray anjara amin'ity fandaharana ity indray. Several hours. You in the studio may be seated. Thank you very Raha much. mitsangana ianao afaka mahazo Thank you. God toerana amin'izao bless you. fotoana izao tahin'Andriamanitra manokana ianao. I'd like to very quickly mention to you that Eto dia te hanambara aminao hoe Friday, the 2nd of amin'ny December, zoma into faharoan'ny volana Saturday, desambra the ka hatramin'ny 3rd of December, asabotsy, will izany be hoe our next fahatelon'ny Global Day of Prayer. volana desambra io no fotoam-bavaka maneran-tany Remember, we had iarahantsika mandritra ny 2 andro izany. Averiko that amin'ny same first faharoa sy weekend fahatelon'ny volana desambra of December io last izany year no weekend voalohan'ny volana desambra Global Day of Prayer in amin'ity December. taona ity. So this year we're going to do exactly the same thing, the first weekend Izay of manko December, nataontsika tamin'ny Friday herintaona, the 2nd to Saturday the weekend 3rd. voalohan'ny volana Please don't desambra miss it. dia amin'ity mbola izay ihany koa ny It's a ataontsika, very, weekend very voalohan'ny volana significant one desambra, dia for ataovy our azo antoka world. hoe mandray anjara amin'izany ianao satria zavatra manan-danja ho an'izao There are many tontolo izao io things that are zavatra ho happening in the ataontsika io. world right now Betsaka that ny zavatra mitranga manerana an'izao tontolo izao even those ankehitriny, who are playing major roles na in dia it have ireo no olona izay clue mandray what's going anjara on. goavana amin'io They ara have no tsy idea what they mahafantatra are hoe doing. inona ny ao ambadikin'io zavatra ataony io. They have no Izany hoe na idea. izy ireo ara voafitaka ihany koa. In 2020, Tamin'ny taona precisely our Global Day of 2020 Prayer, fotoana amin'ny fotoam-bavaka vondrom-bavaka March niarahana tamin'ny Pastor Chris 2020, tamin'ny volana marsa was when roapolo sy we roa arivo got started teo nanombohana ny on fotoam-bavaka this maneran-tany miaraka amin'ny Pastor Chris phase of our journey in the kingdom. And the very first Sunday, Ary ny alahady voalohany tamin'izay volana I marsa began to izay explain to dia you nanomboka nizara what was going on in taminareo our aho ny world. zavatra mitranga manerana an'izao tontolo I izao. told you what Noteneniko future ianao hoe inona ny zavatra hitranga amin'ny was hoavy being built. ary inona no hananganana an'izay And the hoavy izay. weeks following Ary herinandro vitsivitsy and the tao months aorianan'izay, following, volana vitsivitsy tao I aorian'izay, explained to you nazavaiko taminao ihany koa what had been predetermined for our world. hoe inona ny zavatra And the things that nomanin'izy should not ireo an'izao stand, tontolo izao, zavatra mety tsy which fantatrao. we were going to Dia nefa take dia down, and we niainantsika took them down. izany rehetrarehetra izany mandrak'ity ny androany. And a few things that Ary teboka I mentioned vitsivitsy to you maromaro will no surely resahako happen. taminao hoe zavatra hitranga. But then I also told you Dia noteneniko taminao ihany koa when nefa they're hoe supposed to happen. hoe roviana izy ireo no tokony hitranga. They're not to happen as the perpetrators planned. Izany hoe tsy Not in the hitranga time araka ny that they itiavan'ny wanted, fahavalo ampitrangana azy, but that fa those amin'ny things will fotoanany. come. Ho avy hitranga ireny zavatra ireny fa mbola tsy izao And, izany fa amin'ny fotoanany. around the world today, Ary manerana an'izao tontolo izao ankehitriny there's a move dia misy hetsika on what is supposed to be a beautiful idea izay eritreretin'ny zareo hoe hevitra tsara sy on mamiratra mahakasika ny digital currency for the global community fampiasana and the vola various amin'ny countries alalan'ny tsy amin'ny tsy lelam-bola intsony izany have ampiasana amin'izay fa hoe karazana a vola amin'ny plan alalan'ny through their karta, central banks amin'ny alalan'ny banky on ny how to fiaraha-miasa achieve izany. that. Ary izay ny zavatra tiany zareo ho tanterahana efa Some miara-miasa plan to amina move banky very izy ireo fast on it, and Ary some misy firenena will izay move a hampiatra little amin'izay bit misy firenena slowly. manao an'izay ihany fa mandeha But the whole tsikelikely. idea Fa ny tena tanjona ao is fototra ao anatin'izany they don't rehetrarehetra know izany, what they're doing. tsy fantatr'izy ireo They izany zavatra think ataony izany. they're Zareo trying mieritreritra hoe to miezaka make economies work better, hoe miezaka manatsara ny and they ekonomia. think that they will Mieritreritra izy ireo help manatsara ny ara-toekarena the ary manampy amin'ny fivoarana ara-toekarena. inclusion. Like they say, no one to be left behind. Araka ilay fomba fiteny hoe tsisy ho taraiky izany koa tsy hoe aiza koa ny firenena aty ihany no tsy mandroso, ny ary efa mandroso be tsika tsy tokony ho taraiky amin'izany. Izany no eritreretin'izy ireo. Dia tahaka ny ohatran'ny hoe hevitra tena tsara izany mampandroso ny fiarahamonina, mampandroso ny firenena. Kanefa ny Baiboly manana zavatra ambara mahakasika an'izay. Ary ao amin'ny Soratra Masina dia efa nampahafantarina antsika hoe izao no zavatra hitranga. Ary efa nanomboka nozaraiko taminareo izany 2 taona lasa izay, tamin'ny taona 2020. Hoy aho taminareo hoe izao no zavatra hitranga. Ary tao anatin'izany ny planina dia hanangana toekarena maneran-tany mitovy, izay hoe tsy hahomby loha izany amin'izao fotoana izao. Tsy hoe satria hoe satria izaho no te hahatonga anazy tsy hahomby, fa satria izay no lazain'ny Baiboly. Izany hoe tsy miankina amin'i Pasteur Chris ilay izy, fa izay no ambaran'ny Baiboly. Izy ireo te hanangana tempoly eto amin'izao tontolo izao. Te hanangana système zava-doza eto amin'izao tontolo izao. Na hoe fitsipika goavana ratsy. Ary nefa ny Baiboly dia mampiseho antsika hoe izany zavatra izany Ary ho ny antikristy no lazain'ny Baiboly fa hitantana an'io tetikasa goavana sy ratsy io. Izy izany te hametraka handray an-tanana ny ara-toekarena io, ary ny Baiboly dia miteny hoe te hanangana finoana iray izy ireo, na hoe fombam-pivavahana iray izy ireo, izay midika hoe ny olona manerana an'izao tontolo izao dia natao hiankohoka Andriamanitra iray mitovy. Dia ny Baiboly miteny amintsika hoe izay Andriamanitra izay dia Satana. Izany hoe hiankohoka an'i Satana izao tontolo izao. Dia izay ny ambaran'ny Baiboly. Dia mba saintsainao ve izany zavatra izany? Hoe ahoana no mahatonga ny hoe finoana be dia be manerana an'izao tontolo izao efa miray hina hoe amin'ny alalan'ny fiadanana na fandriampahalemana, nefa tsy izay, tsy fantany akory izany zavatra izany. Satria ny Baiboly miteny hoe rehefa miresaka mahakasika ny fandriampahalemana fosika izy ireo dia na sandoka dia efa iny ny famantarana ny zavatra hitranga fa hoe efa hifarana izao zavatra rehetra. Dia tahaka izay ihany koa io antikristy io ihany no ho lohan'io fiangonana iray io na hoe finoana iray na hoe fombam-pivavahana iray. Satria izy irery ny olona te hifehy ny zavatra rehetra. Ary izany zavatra izany tena mahatalanjona, satria izy ilay antsoina hoe olona miandraikitra ny lalàna. Ary tsy tokony ho vaovao aminao izany, satria amin'ny firenena maro manerana an'izao tontolo izao, amin'ny fiarahamonina manerana an'izao tontolo izao, dia ahitantsika karazana olona mivoaka, mipoitra, ohatra hoe maire ny tanàna anankiray na governoran'ny tanàna anankiray, na, ie, dia ireny olona ireny manosika asa maizina, asa ratsy. Raha lazaina amin'ny teny hafa hoe ny lalàna indray no toherin'izy ireo, dia ny olona mpanao ratsy indray no vatsian'izy ireo. Izay ilay antsoin'ny Baiboly hoe fanahin'ny olona nametraka lalàna, ary ny zavatra tahaka izany lasa ohatran'ny hoe normal amin'izao vanim-potoana misy antsika izao, hoe ny zavatra ratsy indray no atosika sy ny vatsiana, omena famatsiana, fa ny zavatra tsara no enjehina. Dia izay ihany koa ny zavatra hitranga amin'ny ho avy. Ary izay no resahan'ny Baiboly mahakasika an'ity finoana iray ity. Betsaka ny fombam-pivavahana maro isan-karazany ho tonga iray, ary io fanahy io hanome hery azy ireo. Ary io olona anankiray hisahana azy ireo io dia izy no antsoina hoe Antikristy, ary hahazo fahefana faratapony izy amin'io vanim-potoana io. Araka ny efa nozaraiko hoe hisy ny ara-toekarena manerana an'izao tontolo izao, Misy ny fanjakana iray manerana an'izao tontolo izao, ary misy ihany koa ny fombam-pivavahana iray manerana an'izao tontolo izao, na hoe fiangonana, tsy fiangonana moa izany fa fombam-pivavahana. Ary olona iray ihany no mifehy an'ireo ireo anankitelo ireo, dia izay ilay antsoina hoe antikristy. Ary misy fotoana ary dia misy ny vanim-potoana araka ny ambaran'ny Baiboly. Hoy ny Baiboly hoe Satana devoly no hanome hery an'io antikristy io. Izy no mamatsy an'io, izy no sponsor-n'io. Ary io antikristy io dia hihetsika tahaka ny devoly tonga nofo. Ndraso tiako ho azonao ny dikan'izany hoe antikristy izany. Teboka roa no tiany resahana eto an. Voalohany an, dia ilay anankiray mijoro manohitra an'i Jesosy. Izay ny heviny voalohany. Kanefa ny hevitra faharoa ihany koa an, hoe izy no mitoetra eo amin'ny toeran'i Kristy, izany hoe mangalatra ny sezan'i Kristy izany. Raha lazaina amin'ny teny hafa izany hoe ny aloka ratsy, ny toetra ratsiny izay miezaka hiaina tahaka an'i Kristy amin'ny faharatsiana rehetra. Raha lazaina amin'ny teny hafa, tahaka an'i Jesosy Kristy, Izy no fanehoana ny Ray, Andriamanitra Ray, dia ny Antikristy ihany koa fanehoana ny Satana Devoly. Saintsaino izany zavatra izany. Izany hoe Tahaka ny Satana rainy ny fiasany izany. Ary hoy ny Baiboly hoe. Izy mihitsy ny hanandratra ny tenany hoe izy no Andriamanitra. Raha lazaina amin'ny teny hafa hoe izy no hiteny amin'izao tontolo izao hoe miankohofa amiko ianareo fa izao no Andriamanitra. Dia hoy ny Baiboly hoe ny ankamaroan'ny olona manerana an'izao tontolo izao hanaraka azy. Ho voafitaka ary hihaino azy. Ary hanaraka azy. Izay no lazain'ny Baiboly. Hisy famitahana ny zavatra hitranga amin'izany fotoana izany. Ka eo lasa hanipaka ny fahamarinana ny olona. Tsy te haheno fahamarinana intsony. Ary ho esorina eo aminy izay fahamarinana izay. Ary izay no antony mahatonga an'Andriamanitra mahatonga antsika mitory ny filazantsara mihoatra ny hatramin'izay. Izay no mahatonga ny Fanahin'Andriamanitra manokatra varavarana sy fahafahana ahafahantsika mitory ny filazantsara n'aiza n'aiza. Ka rehefa maheno ny olona ianao tonga mivory tahaka izao dia satria ny Fanahy Masina no nampitranga an'izany. Tian'Andriamanitra ho voavonjy ny olona rehetra mandra-pahatongan'izay andro ratsy hitranga izay. Fa za dia miteny aminao fa ny fanomanana an'izany vanim-potoana tian'zareo hatsangana amin'ny vanim-potoanan'ny antikristy izany dia efa mihazakazaka ary araka ny soratany ao amin'ny soratra masina hoe isika amin'ny alalan'ny Fanahy Masina, amin'ny alalan'ny herin'ny Fanahy Masina, isika irery ihany no afaka manohitra ny zavatra tian'izy ireo hotanterahina. Satria araka ny lazain'ny Baiboly, isika izay ao amin'i Kristy Jesosy tsy ho eto amin'ny vanim-potoana hanjakan'ny Antikristy, fa isika ilay efa miala eto amin'izao tontolo izao, araka ny voasoratra ao amin'ny Soratra Masina hoe isika ilay ho ampakarina tampoka. Izay ilay antsoina hoe fampakarana ny fiangonana. Isika miala eto amin'izao tontolo izao ary ho tampoka eo dia ho eny amin'ny rahon'ny lanitra miaraka amin'i Jesosy Kristy. Ary amin'izay fotoana izay ny Antikristy no hanjaka eto amin'izao tontolo izao. Ary mandritra izay fotoana izay, Jesosy niteny hoe, Hisy zava-doza, hisy fanamelohana hitranga, fahoriana tsy mbola nitranga hatramin'izay hitranga. Izany hoe fahoriana mihoatra noho ny fahoriana izay nitranga teo amin'ny tantaran'izao tontolo izao. Izay no mahatonga antsika mitory ny filazantsara amin'izao vanim-potoana izao, hahatonga an'izy ireo hanome ny fiainany ho an'i Jesosy Kristy Tompo. Amin'izao izy, inona ny antony nahatongavany? Ary dia izao ianao an, mbola manana an'izay fotoana izay hizarana an'izay an, dia ataovy. Ilay izy tsy miresaka mahakasika ny fombam-pivavahana tompoko, fa ianao mahafantatra hoe iza tokoa ilay Jesosy. Jesosy Kristy ilay mitoetra ao anatinao, satria ny Baiboly miteny hoe tsy misy anarana hafa any ambonin'ny, eto ambonin'ny tany izay omena ny olona ahafahan'ny olona mandray famonjena. Tsy misy fa ny anaran'i Jesosy Kristy irery ihany. Ndao anie tsika handeha ao amin'ny Asan'ny Apostoly an, toko faha-4, andininy faha-12. Hoy izy hoe, Ary tsy misy famonjena amin'ny hafa, fa tsy misy anarana hafa ambany lanitra nomena ny olona izay ahazahoantsika famonjena. Manan-danja tokoa izany. Tsy misy famonjena avy amin'ny toerana hafa, aza avela hisy olona hamitaka anao. Henoy ny tenin'i Jesosy Kristy eto. Ny vavany mihitsy no miteny an'izay aminao. Ao amin'ny Jaona. Toko faha-14 andininy faha-6. Hoy Jesosy Kristy, Izao ny lalana. Hoy Izy hoe tsy niteny Izy hoe izao no isan'ny lalana. Fa hoy Izy hoe Izaho no lalana. Raha lazaina amin'ny teny hafa hoe Izy irery ihany ny lalana. Tsy niteny Izy hoe izao dia anisan'ny lalana. Fa hoy Izy hoe Izao no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Dia henoy ny tohiny hoe, izy hoe tsy misy olona mankany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalako. Tsy misy lalana hafa ho ahy. Jesosy Kristy irery ihany ny lalana. Ary Jesosy no miteny an'io fa tsy izaho no miteny amin'io aminareo. Tsy misy lalana hafa. Ary n'inona no nomeny anao eto? Tsy fombam-pivavahana ihany koa no omeny anao eto, fa ny fiainana mandrakizay. Izy no mahatonga tiany hoe ho iray aminazy ianao dia lasa iray amin'Andriamanitra. Mandra-pahatonga anao hiaina an'izay zavatra izay dia tsy mbola nandray an'izay ianao. Raha mbola tsy nandray ny fiainana mandrakizay ianao dia tsy hainao izany zavatra izany. Tsy misy olona raha mbola tsy nandray ny fiainana mandrakizay andeha hanazava an'izay aminao. Noho izany tsisy olona afaky ny hanazava an'izay fiainana mandrakizay izay raha mbola tsy manana an'izay izy. Tsy afaky ny hanazava an'izay. Fitaka izy izany raha miseho hanazava an'izay nefa tsy manana an'izay ao aminao. Ny olona izay mandray an'izay ihany no afaka manazava an'izay aminao. Ndao anie tsika handeha ao amin'ny bokin'i Jaona voalohany, toko faha-5, andininy faha-11. Hoy izy hoe, Ary izao ny fanambarana, fiainana mandrakizay no omen'Andriamanitra antsika, ary ao amin'ny Zanany izany fiainana izany. Jaona voalohany toko faha-5, andininy faha-11. Efa nazavainy tamintsika hoe ny Zanany dia Jesosy Kristy. Dia notohizany hoe, Izay manana ny Zanaka no manana ny fiainana. Jesosy Kristy no Zanak'Andriamanitra. Hoy izy hoe, raha manana Azy ianao dia manana ny fiainana, manana natioran'Andriamanitra ao anatinao. Ary izay tsy Zanak'Andriamanitra tsy manana ny fiainana. Hiaina fiainana hoe zanaky ny ray aman-dreninao ianao fa tsy manana fiainana mandrakizay, tsy manana natioran'Andriamanitra. Fantatro hoe misy olona miteny hoe ny olona rehetra dia manana natioran'Andriamanitra. Diso izany. Diso! Diso! Ny olona rehetra tsy manana natioran'Andriamanitra izany. Diso izany. Ny olombelona rehetra dia nohariana araka ny endrik'Andriamanitra. Izay an! Ary nantsoina ihany koa izy handeha araka an'Andriamanitra, izany hoe hanana fiainan'Andriamanitra. Fa efa very nefa izay fahefana izay tao amin'ny sahan'i Edena. Manana. Eny, manana ny endrik'Andriamanitra izy ety ivelany, fa ao anatiny ao izy miharatsy. Tsy tahaka an'Andriamanitra intsony izy ao amin'ny fanahiny. Izay no mahatonga anao tsy tokony hampianatra ny zanakao. Tsy mila mampianatra ny zanakao akory hankahala ny hafa na ho tezitra na handainga, fa vao mitombo izy dia mandainga, mora tezitra. Misy fanahy ratsy, misy fanahy, toetra ratsy asehony. Taiza moa no nianarany an'izany? Ianao ray aman-dreny ary tsy nampianatra azy. Izany no mampiseho anao fa ny natioran'ny devoly mitoetra ao anatiny ao. Izany hoe amin'ny endrika ivelany izy, eny, manana ny endrik'Andriamanitra, ekeko izany. Fa ao anatiny ao kosa anefa dia efa niala tao aminy ny fiainan'Andriamanitra. Izay no nahatonga an'i Jesosy Kristy niteny hoe, Mila teraka indray ianao. Nahatonga anao ho teraka indray dia midika hoe ho teraka ao amin'i Jesosy Kristy. Nahatonga anao hanana ny fiainan'i Kristy ao anatinao. Ahoana ny hampitranga an'izany? Omeny antsika izay hafatry ny fiainana mandrakizay izay ho torina aminao ka rehefa henonao izany ka inoanao. Dia hoy Izy hoe amin'ny fo no inoan'ny olona. Azahoany fahamarinana. Izany fahamarinan'Andriamanitra izany dia efa nomena anao. Efa apita ao amin'ny fonao izany. Izay fiainana mandrakizay izay efa napita tao amin'ny fanahinao ihany koa. Raha mino ianao. Tsy amin'ny alalan'ny sainao no inoanao anao, fa amin'ny fonao, ny fanahinao no mino. Ary ny olombelona rehetra dia afaky ny mino avokoa manana an'izay fahefana hino izay izy. Satria ny olona dia nomena fahaiza-manao hino. Aza avela ny devoly hamitaka anao hiteny hoe tsy afaky ny hino ianao, satria avy ato amin'ny fo no inoantsika. Rehefa manana fo ianao dia afaka mino. Haleloia! Izay no nambaran'ny Baiboly. Hoy izy hoe amin'ny alalan'ny fo no ahafahan'ny olona anankiray mino ka mahazo fahamarinana. Dia hoy izy hoe rehefa ambaranao izany, rehefa manao fanekem-pinoana amin'ny vavanao ianao. Ary izay ny zavatra tiako ataonao ankehitriny, mba hahatonga an'izay famonjena izay ho anao, n'aiza n'aiza misy anao ankehitriny. Afaka raisinao izay famonjena izay. Henoy tsara. Mety hoe avy tamin'ny finoana anankiray ianao mifindra amin'ny finoana anankiray, tsy izay ilay izy tompoko. Izaho tsy hiteny aminao hoe mety hoe silamo ianao androany dia miova hafa ianao, tsy izay ny resaka eto fa minoa fotsiny ianao an'i Jesosy Kristy Tompo. Rehefa mino an'i Jesosy Kristy ianao dia hanome anao fiainana sy ny natiorany Izy. Hiaina momba ny fanjakana ianao, tadidio fa rehefa tonga Jesosy Kristy dia nitory ny mahakasika ny fanjakan'Andriamanitra. Moa ve fantatrao io fanjakan'Andriamanitra io? Rehefa nateraka indray ianao, dia nampita tao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Eny, izay ny zavatra misy. Ianao, izay ny dikany hoe nateraka indray. Nateraka tao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Nateraka tao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ianao. Lasa mandray anjara amin'izay fanjakana izay. Manan-danja izany zavatra izany, zava-dehibe. Ianao nampita, nampita ny fanahin'Andriamanitra amin'ny alalan'izay fahaterahana vaovao izay. Ilay fahaterahana voalohany ianao ilay nateraky ny reninao. Ao an. Nateraka ny reninao, fa rehefa nateraka indray indray ianao dia nateraky ny fanahy. Izany hoe ny fahaterahanao voalohany tamin'ny alalan'ny vohoka nentin'ny reninao dia iny namoaka anao. Fa ity anankiray indray ity vohoka entin'ny fanahin'Andriamanitra namoaka anao ka nahatonga anao ho teraka indray. Azontsika ilay izy. Ao amin'ny Kolosiana toko voalohany, andininy faha-13. Kolosiana toko voalohany, andininy faha-13. Hoy izy hoe sady nahafaka antsika, Andriamanitra no resahany ato, Andriamanitra sady nahafaka antsika tamin'ny fahefan'ny maizina ka namindra antsika ho amin'ny fanjakan'ny Zanany malalany. Namindra. Namindra antsika, na hoe nampita, namindra antsika e. Nanala antsika avy tato sy namindra antsika tao amin'ny fanjakan'ny Zanany malalany. Zava-dehibe izany, noho izany ankehitriny. Tia ny dingana ho raisinao voalohany androany n'aiza n'aiza misy anao. Minoa an'i Jesosy Kristy Tompo amin'ny fonao iray manontolo. Tsy sarotra izany, tsy sarotra fa tsotra kely ny takiana aminao. Ianao mety hiteny hoe ka za pasteur manota be, za manao zavatra ratsy be. Tsy miankina amin'izany. Tsy miteny aminao Andriamanitra hoe manaova zavatra. Fa hoy Izy hoe minoa fotsiny hoe. Rehefa mino ianao dia i Andriamanitra mihitsy hanome anao an'ilay karazam-piainana tokony hiainanao. Raha tsy manana an'izay fiainana fahamarinana izay ianao, tsy afaka maneho toetra ny fahamarinana. Mahatonga anao manao zavatra tsy mety io, fahotana sy ohatr'izay, dia satria mbola tsy nahavoaray an'ilay fiainana ianao. Tsy afaky ny hanova an'io amin'ny herin'ny tenanao ianao anefa, n'inon'inona ezaka ho ataonao, satria ianao dia miaina an'ilay fiainana efa ao anatinao. Izay no mahatonga ny Baiboly miteny hoe mila ateraka indray ianao. Raha avelanao ny Tompo hiditra ao aminao dia Izy ny hanome anao ny fiainany. Dia eo amin'izay ianao miaina an'izay karazam-piainana izay, automatique. Tsy hoe mila ezaka be akory ianao fa lasa natioranao. Tahaky ny alika miaina ohatry ny alika satria efa iny ny natiorany. Tsy hoe miezaka hiaina tahaky ny alika izy. Tahaky ny alika ohatra tsy afaka hanana fiainana rajako ohatra izy. Satria tsy izay ny fiainany. Fa raha alika izy dia manana fiainana alika ao anatiny. Ka ianao indray Ianao tokony hateraka indray. Aoka izay fiainan'Andriamanitra izay hanomboka eo amin'ny fiainanao, manomboka ao am-ponao izany. Dia ny Fanahy Masina no hanampy anao amin'io dianao sy ny fiainanao kristiana io. Ambarao izao teny ambarako izao. Raha mino an'i Jesosy, raha mino, raha te hino an'i Jesosy Kristy amin'ny fonao iray manontolo ianao, dia ambarao ny teny ambarako eto ankehitriny. Teneno hoe, Tompo Andriamanitra ô, mino aho amin'ny foko iray manontolo an'i Jesosy Kristy, Zanak'Andriamanitra. Mino aho amin'ny foko iray manontolo. Ary sokafako ny foko amin'ny finoana. Raisiko ny famonjena, ny fiainana mandrakizay ato am-poko. Raisiko ny fiainana mandrakizay amin'ny alalan'ny finoana amin'i Jesosy Kristy. Mino aho fa Andriamanitra efa nanangana an'i Jesosy tamin'ny maty ary velona Izy ankehitriny. Noho izany ambarako. Amin'ny vavako fa Jesosy Kristy no Tompon'ny fiainako manomboka androany. Manomboka androany. We want to do a song just letting you know the banquet is ready. And he calls everyone to come. Ary nantsoiny ny olona rehetra ho tonga. Ny olona rehetra no nantsoiny an. N'aiza n'aiza, n'inon'inona karazam-piainana niainanao, tsy maninona fa ho anao izany antso izany ankehitriny. You can count on him. I know of a king who sent out his soldiers. He said, Go to every house and invite my children. He said, Let them know the banquet is ready and there are no restrictions. All they need is in this banquet and hall. Tell them to come. What are you waiting for? The banquet is ready. What are you waiting for? King Jesus is willing. His arms are open wide. He is standing by the door, looking out for you. Come to Jesus now. Oh, what are you waiting for? The banquet is ready. What are you waiting for? King Jesus is willing. His arms are open wide. He is standing by the door, looking out for you. Come to Jesus now. Come now. Just try. It's never late when Jesus is involved. Come now. Don't wait. Don't give it a thought. He knows about your past. Come now. Just try. It's never late when Jesus is involved. Come now to Jesus. The rapture is near. Don't be left behind. The rapture is near. Don't be left behind. The Come now. Come now. Eny, tongava I ianao want to pray ankehitriny. for you. Hivavaka ho anao aho androany. I want to pray for you. Hivavaka ho anao manokana I aho. trust that you've made that decision. Ary mino aho fa nanapa-kevitra ianao And in androany. the name of the Lord Jesus Ary amin'ny Christ, anara-maheran'i Jesosy Kristy I pray Tompo. for everyone Mivavaka ho an'ny tsirairay avy aho who has received this call, izay nanaiky an'izay who has antso izay, believed in Jesus Christ, izay mino an'i Jesosy Kristy, who has made this confession izay nanao an'iny of His fanekem-pinoana Lordship. iny amin'ny maha-Tompo azy eo amin'ny fiainany. Let the name of Jesus Christ be named upon you. Aoka anie ny anaran'i Jesosy Kristy no From this anarana moment. ambony indrindra eo amin'ny fiainany manomboka androany. Salvation is yours. Anao ny famonjena. The power of God. Salvation is yours. Ny herin'Andriamanitra, ny famonjena dia efa anao. Father, in the name of the Lord Jesus, Ray amin'ny anara-maheran'i Jesosy I Kristy bless Tompo. them with your word, with your love, and with Tononiko your feno grace. fiainana fitahiana izy ireo amin'ny teninao, amin'ny fiainanao sy In ny Jesus' name. fahasoavanao ary ny fitiavanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. We have a book we'd like to give to you. Misy It's boky aho tianay titled omena anao Now aho That mitondra You're ny Born lohateny Again. hoe ankehitriny aho rehefa If you look nateraka at the indray bottom of ianao. your screen, you'll find a code number with which Raha you ohatra can hoe te download a hahafantatra copy of the bebe book kokoa for mahakasika ny yourself. boky ianao dia Download it afaka miantso today. an'io laharana hitanao io And if you're in a na viewing manantona ny center fiangonana Christ Embassy eto Madagasikara. and you want a physical copy, you can talk to the leaders of the center Afaka manantona ny and they can tompon'andraikitra ianao contact dia us hanoro anao ny zavatra tokony hataonao and izy help ireo you ahafahanao obtain a mahazo an'izay copy. boky izay. From this book, you can start learning about this new life that you just Amin'ny received. amin'iny boky iny ianao And mianatra start an'ilay building your faith fiainana strong in vaovao Jesus Christ. izay vao noraisinao teo ary hahatonga anao hanangana ny Thank you. finoanao hatanjaka ao amin'i God Jesosy bless you. Kristy. Mankasitraka anao dia And you know, tahin'Andriamanitra manokana ianao. from yesterday, Ary hitanao nanomboka many have omaly, been healed. betsaka And ny olona even in sitrana. our previous programs, there are many, many around the world who have been Betsaka ny olona healed. manerana an'izao tontolo izao fantatro hoe sitrana avokoa izy And one of ireo. the things you got to learn when you Zavatra come to anankiray izay Christ is tokony to start hianaranao building your rehefa mandray faith ao amin'i Jesosy in Kristy Jesus ianao Christ. rehefa manomboka mandeha amin'ny Faith finoana is ao amin'i very Kristy important Jesosy. because God Zava-dehibe is a ny spirit. finoana satria Andriamanitra And dia if you're going to fanahy. relate with one that you don't see with your Ka physical raha hoe eyes, amin'ny masonao you have io to no relate with hijerevanao him amin'Andriamanitra through izay faith. tsy hitan'ny masonao dia That's sarotra so aminao fa ny important. finoana no In ahafahanao 2 mifandray Corinthians chapter amin'Andriamanitra. 5 and Izay verse number mahatonga ny ao 7. amin'ny Take a Korintiana look at it. Korintiana faharoa toko fahadimy andininy faha It says, For we walk by faith, fahafito. not by Hoy izy sight. hoe That fa means not finoana by no sensory andehanantsika fa tsy perception. fahitana. We walk by faith. Mandeha amin'ny finoana isika fa tsy And if you look at fahitana. Hebrews chapter Ka rehefa 11, hitanao amin'ny bokin'ny verse Hebreo 6, toko the faha latter part of it iraika tells ambin'ny us something folo quite interesting. andininy I'm faha going to read to you. enina. Betsaka moa zavatra resahan'ny Baiboly It says, mahakasika ny finoana ao But anatin'io. without Fa hoy faith, izy hoe it fa raha is tsy amin'ny finoana impossible to please dia him. tsy misy azo For he atao that ahazoana cometh to God sitraka must believe aminy. that he is, Fa raha fa and izay that he is a manatona rewarder an'Andriamanitra dia of tsy them that maintsy diligently mino seek him. See, fa God misy izy sady mpamaly rewards soa faith. izay mazoto mitady azy. Andriamanitra dia mamaly soa But an'izay without it, manana finoana. you Noho can't izany please raha tsy him. manana finoana Look ianao at dia tsy it. afaka But without mahita faith, sitraka it is amin'Andriamanitra. Noho izay fa raha tsy impossible amin'ny finoana to dia please tsisy him. nininao azo For atao he that ahazoana cometh to God sitraka aminy. must believe Fa izay manantona that he an'Andriamanitra is. dia tsy You have maintsy to mino first aloha believe that he voalohany. exists Mila mino aloha ianao hoe misy and that he is Andriamanitra. a rewarder Ary of izy them that no diligently mpamaly seek soa him. ny olona rehetra izay mitady azy. See? So Hitanao this is amin'izany? important. Manan-danja You've izany got zavatra you rehetra have izany. to express faith Mila in maneho ny God. finoanao How do amin'Andriamanitra you ianao. express faith Ahoana in moa ny God? You express hainoanao faith in anehoanao ny God by finoanao expressing faith in amin'Andriamanitra? His Word. You believe Ataonao what izany He amin'ny said. alalan'ny teniny. Mila mino ianao ny That's what you zavatra do. ambarany. Izay no tokony hataonao. So just remember this. Ka minoa Without ianao. faith, Raha tsy manana it is finoana ianao dia impossible sarotra to aminao please God. no mamonjy an'Andriamanitra. Mahazo If you're sitraka going to please Him, amin'Andriamanitra. you're going to have to please Him by faith. Raha tianao hahazo That's what it sitraka aminao takes. Andriamanitra dia mila manana So keep finoana. that in Izay your fotsiny no mind. takian'Andriamanitra. Mila fantatrao And izany. we've got lots of materials to help Dia you betsaka grow moa in your ny Christian life. boky If karazana you go to the fampianarana Pastor Chris afaka digital hanampy library, anao ahafahanao mitombo you can get amin'ny if fiainana you kristiana. Afaka use miditra ao your amin'ny browser or afaka download the manantona app, miantso an'io laharana hitanao io ianao Pastor na Chris manantona ny Digital fiangonana hanampy Library. anao izy ireo You would ahafahanao find mahazo ny lots hafatra of materials, ilainao satria betsaka ny audiovisual materials, toriteny Pastor Chris with which you izay can mety build tsy ho your faith hitanao eny strong. ho eny ilay izy fa afaka omena aminao nefa Or you raha go to our miantso ny laharana Rhapsody ianao of na manantona ny Realities birao. Anisan'ny manampy anao ihany koa ny midira amin'ny rohy an'ny Rapsodin'ny Fahamarinana. You go to the store and you'll find lots of books. Rehefa tonga ao ianao dia mahita boky be dia Ankoatra ny Rhapsody dia be dia be ny zavatra afaka manampy anao. Ohatra hoe raha te hahay bebe kokoa mahakasika ny vavaka ianao dia misy boky mitondra lohateny hoe Ahoana ny ahafahanao mivavaka ka manao vavaka mahomby. Raha ohatra izay ny ataonao dia lasa mankao amin'ny rohin'ny Rhapsody ny fahamarinana ianao, dia ao ny ahitanao an'izay boky izay momba ny finoana ohatra, momba ny vavaka. Ny finoana ohatra hahatonga anao mafy loha amin'ny finoana, izany hoe tsy afaka hozongozonina fa mijoro tsara. Inona moa no mahatonga an'izay? Satria n'inon'inona zavatra omen'Andriamanitra anao dia mila mino amin'ny finoana ianao. Fomba ahafahanao mihazona an'izay dia amin'ny alalan'ny finoana ihany. Ny zavatra rehetra ilainao, indrindra indrindra na ny fiainana mandrakizay arany, mila mandeha amin'ny finoana ianao. Tsy mila mandeha amin'ny fahitanao na fahatsapanao fa mila mandeha amin'ny finoana. Izany hoe mila atsanganao ny finoanao, mila ampitomboinao ny finoanao. Aoka ho feno manana an'izay fampianarana maro isan-karazany izay ianao, boky izay afaka vakianao ihany koa. Hanampy anao izany rehetra rehetra izany hanangana ny finoanao, satria betsaka ny information izay, fampahalalana izay ilain'ny mitranga manerana an'izao tontolo izao na vaovao mitondra fitaka eo amin'ny fiainanao, mitondra tahotra eo amin'ny fiainanao. Omeko ohatra ianao, rahampitso ohatra, rahampitso alahady. Ny antony anaovantsika an'ilay izy raha andro fotsiny, 2 andro an, satria rahampitso an, fanasan'ny Tompo. Rahampitso antsika andro fanasan'ny Tompo an, iarahana manerana an'izao tontolo izao ihany koa. Ny fanasan'ny Tompo an, dia iray amin'ireo sakramenta ao an. Anisan'ny zavatra notenenin'i Jesosy ho ataontsika. You have some Christians who believe Dia misy that kristiana there are mino hoe several sacraments. misy karazana Now, no sakramenta matter how many maro. sacraments you believe Eny there e, tsy are, maninona moa izany na betsaka ny sakramenta inoanao you an, tsy must any ny olana. check the scripture to know Fa ianao mila mijery what the aloha scripture hoe actually inona ny says, ambaran'ny soratra masina mahakasika whether an'ireny rehetrarehetra you're ireny. being lied to Hoe nandainga or taminao ve izy you're being ireo? told the truth. Sa tena hoe marina tokoa ny zavatra nambarany taminao? Are you being deceived or not? How can you Nofitahany ve know ianao sa except you tsia? Ahoana moa ny ahafantaranao study the an'izay Bible raha for tsy yourself, mianatra sy except mandala you're ny soratra taught, masina ianao? Ahoana ny except you're ahafantaranao an'izay raha tsy shown nampana- the raha tsy information? nampianarina anao I'll ny give you soratra one. masina na nomena anao ny fampahalalana mahakasika an'izay? Some believe Misy that there olona is a mino certain sacrament hoe misy called karazana extreme sakramenta hoe unction. sakramenta nihosotra ambony kokoa. They even go to some seminaries Dia rehefa mandeha to study seminera it. izy ireo The mianatra sacrament mahakasika of an'izay extreme unction. sakramenta nihosotra What ambony is the kokoa izay. sacrament of Inona moa no extreme unction? dikan'izany? It is called Izay ilay the antsoina hoe laying of hands and anointing with fametrahan-tanana oil of a sick hosotra person amin'ny alalan'ny to help him menaka die izay peacefully. apetraka amin'ny olona marary ahafahan'iny olona marary iny ho maty ao anatin'ny fiadanana. Izany hoe rehefa ho faty ny olona anankiray dia hita, rehefa marary ny olona anankiray ka hita hoe ho faty dia alainy iny sakramentan'ny hosotra ambony kokoa iny. Mba saintsaino anie izany hoe na ilay anarana fotsiny ary. It's quite interesting, right? Mahatalanjona So e? it's called extreme unction. Mahavariana. Antsoiny hoe hosotra hosotra ambony kokoa. Izany hoe izay hono hosotra ambony kokoa izay rehefa marary dia apetraka eo amin'iny olona iny ilay sakramenta dia tsy mba hoe ho sitrana no andrandraina fa mba hoe ho faty ao anatin'ny fiadanana ilay olona. Izany ve dia mba mitombina? Dia ao anaty Baiboly ao anaty Baiboly nefany ny hevitra mitovy amin'ilay hoe hosotra faratapony ny asany dia mifanohitra amin'izany zavatra ataonareo izany. Raha lazaina amin'ny teny hafa izany dia ny devoly no mamitaka anazy mitondra anazy anaty fampianarana diso. Ohatran'ny hoe famindram-po mitondra mitarika amin'ny fahafatesana. Fahafatesana tsara. Izay moa izany ny raha adika amin'ny teny grika izy dia hoe fahafatesana tsara be, mety. Andraso ny asehoko anao avy ao amin'ny Baiboly ny tiany ho ampiasaina dia lasa diso ny fampianarana entiny. Ndao handeha ao amin'ny bokin'i Jakoba isika. Andininy fahadimy. From verse 14. Azafady an, Jakoba toko fahadimy andininy faha-14, hoy izy hoe: Misy marary va eo aminareo? Aoka izy hampaka ny loholon'ny fiangonana, ary aoka hanosotra diloilo azy amin'ny anaran'ny Tompo ireo sady hivavaka eo aminy. Ito ilay sakramenta notenenin-jareo teo. Io ilay izy. Kanefa ny amin'ny tanjonan'izy ireo sy ny vokatra entin'izy ireo tsy mitovy amin'ny voalazan'ny Soratra Masina. Ndao no vakintsika ny andininy manaraka e. Ary ny fivavaky ny finoana dia hamonjy ilay marary, fa ny Tompo hanangana azy e. Izay hoe hosotra faratampony izany tsy tokony hamono olona izany fa tokony hahatonga ny olona maty hitsangana amin'ny maty akory ary. Fa rehefa tsy vakianao ny Baiboly, ahoana moa ny ahafantaranao an'izany? Ahoana ny ahafantaranao an'izany? Tonga izany ianao asainao tonga ilay olona hivavaka amin'iny sakramenta iny dia hahatonga ilay olona ho faty ao anaty fiadanana ve? Nefa ny Baiboly miteny amintsika hoe tokony hitsangana ny maty, tokony ho sitrana ny marary. Ary ny finoana ataontsika anie finoan'ny vavaky ny finoana e! Vavaka ataontsika vavaky ny finoana. Dia eto izy miteny ary ny fivavaky ny finoana dia hamonjy ilay marary. Androany ianao an, Naheno fijoroana vavolombelona ramatoa anankiray. Nisy olona anankiroa mila manampy anazy eo amin'ny chaise roulante. Raha ny tokony ho izy izany, ilay hosotra faratapony io izany ohatry ny nanampian'ilay olona iny an'ilay fijoroana vavolombelon'ilay vehivavy teo. Izany hoe iny hosotra apetraka aminazy iny izany tahaka ny ohatry ny hoe misy hery manosika anazy hitsangana. Tsy hoe manaratsy an'iza n'iza aho eto an, fa mampahafantatra anao ny zavatra ambaran'ny Baiboly ahafahanao mahazo azy. Ao an, rehefa maheno ny mifanohitra amin'izay ianao. Fa tsy hoe manaratsy olona akory aho eto an. Aoka hazava ny resaka. Anontanio azy aho hoe maninona ny antsoina hoe hosotra faratampony raha ohatra hoe mamono olona ny vokatra hoentiny fa tsy manangana ny olona tsy salama na ny maty. Averiko an, fa tokony hanana an'ireto fitaovana ireto ianao izay fantatro hoe hanampy be anao ary ny kristiana rehetra dia tokony handray anjara amin'ny fandraisana ny fanasan'ny Tompo. Ny batisa amin'ny rano ihany koa dia zava-dehibe. Ao aoriana nanomezanao ny fiainanao an'i Jesosy Kristy, andana mamonjy fiangonana ianao satria izay no ahafahanao miombona amin'ny kristiana hafa. Izy ireo hampianatra anao hoe ahoana ny manompo an'Andriamanitra. Ary eo ianao dia hanomboka hanangana kolontsaina ny kristiana satria ny tenin'Andriamanitra, ny fanjakan'Andriamanitra dia manana kolontsaina. Ka raha tsy tonga ao amin'ireo kristiana ireo ianao ahafahan'izy ireo mampianatra anao ny tenin'Andriamanitra, ahoana moa ny ahafantaranao an'izany rehetra rehetra izany? Ka aoka ianao aza faly fotsiny hoe, Ah, faly be aho manaraka an'i Pasteur Chris amin'ny tambajotra. Ah, tsy ampy izany, tsara izany fa tsy ampy. Fa rahampitso ianao ndana mankany am-piangonana. Afaka me, aza menatra amina fiangonana ianao raha ohatra ka hoe nisy fiangonana nanameloka anao teo aloha teo. Efa niova ianao ankehitriny, efa manana fiainana vaovao an. Ndana mankany amin'io fiangonana io an, vaovao io an, dia ndana mijoro vavolombelona amin'ny zavatra nataon'i Kristy eo amin'ny fiainanao. Izay ilay manompo an'i Jesosy Kristy amin'ny fahamarinana sy fanahy. Ndana mamonjy fiangonana an. Ahoana moa ny ahafantarako, Pasteur, ahoana ary ny ahafantarako hoe aiza ny fiangonana ho alehako? Andana mandeha any amin'ny fiangonan'ilay olona nanasa anao. Ohatra hoe. Iza ilay olona niresaka anao mahakasika ny fiangonana nahatonga anao nandray an'i Jesosy Kristy? Dia ndana mankany amin'ny fiangonana misy anazy an, na afaka tonga dia miantso anay ihany koa ianao. Dia omenay fampianarana ianao an mahakasika an'izay. Izay moa manana fiangonana Christ Embassy manerana an'izao tontolo izao an. Dia ankehitriny aho te hisaotra ny mpanompon'Andriamanitra rehetra manerana an'izao tontolo izao izay miara-miasa amin'ny Healing Streams. Mankasitraka anao aho, mankasitraka anao amin'ny asa ataonao. Nareo n'iza n'iza manerana an'izao tontolo izao, tena mahatalanjona ny zavatra ataonareo. Ary betsaka amin'izy ireo ihany koa manampy amin'ny fotoana mivavaka maneran-tany. Hitanao indraindray izy ireo amin'ny écran manao asa goavana. Mankasitraka antsika rehetra. Mivavaka mba tahian'Andriamanitra mihoatra anie ianao. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Alléluia. Now remember, Ankehitriny tsarovy, I told you efa an noteneniko ianao, important thing about drinking water. Did you maha know zava-dehibe ny that if you fisotroana will just rano. drink water, Mba fantatrao ve fa many rehefa drugs you misotro take will not be necessary? rano ianao dia betsaka A ny lot of karazana fanafody sicknesses that tsy people ilainao have intsony. is Betsaka ny simply because they aretina don't izay drink enough iainan'ny water. olona dia ny antony satria tsy ampy rano izy amin'ny vatany. They won't drink water. Tsy You misotro say, "Oh, rano I'm izy. just not thirsty." Hoe, No, you don't tsy drink water because you mangetaheta are dia thirsty. tsy You misotro drink rano. Tsy hoe because you mangetaheta need ianao it. vao misotro rano fa misotro rano ianao satria ilain'ny vatanao ny rano e. Drink water regularly. Misotro rano matetika ianao. It will help in your Hanampy system. anao izany, hanampy ny A lot of fahasalamanao sicknesses izany. that people Ny have, ankamaroan'ny if they will aretina drink ananan'ny water. olona hoa dia Listen, vokatry ny tsy they won't fisotroana tell you rano. this in the hospital. Tsy ho teneniny anao any amin'ny hopitaly Because izany. they need your money. Satria izy mila ny volanao The mazava more ho you pay for azy. the drugs, the Rehefa richer mandoa they vola get. ny fanafody ianao dia miha manan-karena izy. Why would they tell you the Dia truth maninona moa izy that will hiteny make hoe them rano poor? fotsiny no vahaolana an'io? Da. But I can Anjaran'ny tell you. ray aman-dreny io. And they may not be happy with me telling you. Tsy ho But I will teneniny still aminao tell you. izany. Tsy ho teneniny aminao, tsy ho teneniny I will still aminao tell you. izany. Fa izao Water is kosa nefa important. hiteny If you will an'izay drink aminao an. water, Misotro ny you will rano fa hardly be hanompo sick. anao ny rano. Raha misotro rano ianao an, amin'izao fotoana izao raha misy rano eo akaikinao dia mba sotro kely aloha fa hanampy anao izay. Now, if you will participate in the Your Love World Specials program Raha that we mandray have anjara amin'ny Love World from Special time to ianao time, an, dia and even in the ao coming aho Global an, Day of Prayer, manazava I will zavatra give you more maro. information. Ary na amin'ilay Global Day of Prayer There are na hoe things I can vavaka tell you that maneran-tany nobody an, will agree to tell you. dia hozaraiko But I can aminao tell you. zavatra mety hafen'ny olona fa hozaraiko aminao izay. Mendrika ny tehaka kosa angamba izany. And Mizara tsy I want you to ambaratelo also amintsika ny know that the lehilahin'Andriamanitra. kind of food Dia tiako ho fantatrao ihany koa ny that karazana most of us are sakafo getting today, nohanintsika amin'izao fotoana izao they are not very healthy. dia tsy mahasalama loatra. The Henoy kind of tsara ny food zavatra that is tsotra izany available, zavatra most rehetra of them izany. are not Ny very healthy. ankamaroan'ny sakafo hohanintsika ireny an, ny ankamaroany an, And this tsy is the mahasalama. reason more and more people are Izany no having anisan'ny difficulty with going to the mahatonga ny toilet. olona sahirana rehefa mandeha mamoaka They maloto. find that they eat 2 days, 3 days, they don't feel Indraindray like izy going to the toilet. misakafo an, dia tsy te hivoaka hamoaka maloto And when mihitsy they izy. go, Dia rehefa tonga any izy mamoaka maloto, like nothing comes out. It's tsisy very zavatra difficult. mivoaka, sarotra be. Hainao tsara angamba izany So they resaka izany. wait a few minutes, if nothing Dia eo comes izy out, they miandry kely continue. mipetrapetraka eo dia tsisy mivoaka Then it dia gets mitsangana worse. izy. Dia miharatsy, It gets miharatsy worse hatrany, until it miharatsy becomes mandra-pahatonga so ny hoe difficult sarotra be aminazy to amin'izay ilay stand or izy. sit or lie Hitsangana down. na hipetraka na hatoritory. And the more you wait, the Dia more rehefa difficult it miandry is. ianao nefa ny antsy mamoaka an'iny dia vao harder may miharatsy ny that the fahasalamanao. physics will be. Dia vao may It becomes miharatsy ny harder and fahasalamanao. harder. And that leads many times Ary ny ankamaroan'ny fotoana dia izay an, hemorrhoids, no mitondra ny piles. karazana aretina. What should you Tahaka ny do? hémorroïde. First, Inona ny zavatra learn ataonao ary? patience. Patience in the toilet. Ok, raha mitranga aminao izany dia manana Yeah, I'm ianao telling you. faharetana rehefa mankany Yes, amin'ny WC. because these are things that the Zaraiko Spirit of aminao God izany satria has izany guided me to zavatra, tell you. tenenin'ny Fanahy Masina ho resako aminao. Don't be in a hurry when you're in the toilet. Aiza maika ianao rehefa mankany amin'ny WC. Once you get into the toilet, Rehefa tonga ao ianao an, remain there. dia mitoera any. Fa tsy hoe milalaova telefona dia izay ny hijanonanao Remain any there. nefa. Listen to me. Henoy Listen to tsara me. aloha za an. Remain there for some time until something comes out. Mijanona ao ianao mandra-pivoahan'ilay Okay. ilay maloto tokony hivoaka fa If tsy you hoe leave that zavatra for hafa ny another ataonao day, ao. it will be worse. Aza indrasana rahampitso iny fa vao may hiharatsy fa vitao androany ny androany. Mazava amintsika. If you wait long enough, Aza something will miandry ny happen. afaka pitso indray na efatra But andro if na you want to go to the herinandro. toilet, don't do Fa it in a hurry. rehefa mankany amin'ny WC zany ianao dia aiza mikoropaka. Because Fa if you avelao try aloha pushing, hivoaka iny. pushing fast, Fa rehefa you are not forcenao iny an, Listen, dia this tsy is mety. very Henoy important. tsara, zava-dehibe ity zavatra zahaiko ity. That fast pushing you are trying to do. Ianao ilay manosika anazy manena be iny an. Listen. Henoy tsara. I told you just now, I can tell you what nobody else will tell you. Zahaiko aminao ny zavatra tsy ho Listen. tenenin'olona aminao. All that force you are Iny trying hery hamoakanao an'ny will give you malotonao iny, problems. hitondra olana amin'ny vatanao. You could suffer from pile. You could suffer from pile. Or hemorrhoids. Lasa hisy hémorroïde hivoaka aminao eo dia lasa tsy mety. Tsy forcena fa indraso hivoaka. Dia rehefa avy eo an, dia rehefa mandeha mivoaka ianao an, dia lasa misy rà mivoaka. Dia lasa mankany amin'ny dokotera ianao, dia ameanao karazana fanafody izy ireo satria misy rà mivoaka. Dia mieritreritra ianao hoe tena misy olana be ny fahasalamako. Tsy izay nefany fa ilay hery natosika, hery atosika amin'ny zavatra hafa tompoko fa tsy atosika any amin'ny WC. Mianara ianao manana patience na manana faharetana. Mipetraha tsara, mi-relax tsara. Aza manao zavatra hafa, tsy hoe manararaotra manao zavatra hafa. Dia aza avela ny sainao hanomboka hieritreritra be hoe misy inona mahazo anah ohatran'ny tsy mivoaka. Calme ianao fa avelao hivoaka ny tokony hivoaka. Hamonjy anao izany zavatra zaraiko aminao izany. Hamonjy anao izany. Ampianaro ny zanakao tsy hamorcer rehefa mankany amin'ny WC. Fa tsy hoe malaky malaky fa tara ianao, haingana fa za mbola hiasa, tsy izay an. Le zaza mampalahelo be desinao, avelao izy haka ny fotoanany eo rangaha. Zava-dehibe ohatr'izany mila raisina famatorana. Ianao mety mieritreritra hoe izany ve resaka WC ve rangaha resahana eto. Important izany tompoko. Tamin'izaho mbola zaza dia nisy narary be aho, teo amin'ny 10 taona teo. Tsy tiako ny WC tany am-pianarana tamin'izany satria malotoloto ny WC tany. Dia indraindray aho mijanona andro maromaro. Nisy fotoana 8 andro aho tsy namoaka maloto. Satria tsy tiako ilay WC maloto, lava boringy. Rehefa handeha te hivoaka eny amin'izay ary aho tsisy zavatra nivoaka tao. Dia lasa aho niverina nilalao indray. Manomboka hoe narary amin'izay ny vavoniko. Rehefa eo moa ny reniko nitondra anah tany amin'ny hopitaly. Tsy azony hoe inona zavatra nitranga. Na za koa ara tsy nahafantatra hoe hay ilay za nitazona an'ilay izy tamin'iny kay nahatonga anah tsy salama. Dia rehefa eo moa ny dokotera nanomboka nametraka fanontaniana tamiko an, dia novaliako izy rehefa avy eo. Tamin'ny oviana ianao nandeha WC farany? Dia hoy izy hoe, miezaka mitadidy aho hoe andro maromaro. Dia hoy izy hoe hay izay mahatonga anao tsy salama. Dia avy eo moa nijerevana hoe misy zavatra tokony hatao. Dia ny zavatra natao tamin'ny vatako an, dia navoaka daholo ny maloto rehetra tao, dia tonga dia sitrana aho. Dia hoy izy, hoy izy tamiko rehefa avy eo hoe, hoe mila mandeha mi-WC ianao isan'andro, isan'andro. Dia hoy izy hoe, isan'andro ve? Raha tsy izany dia marary indray ianao. Dia aa, tsy tiako hitranga intsony io fa aho fa handeha any amin'ny WC foana aho. 10 taona aho tamin'izany. Fa mba nisy lesona nianarako. Ka ianao ihany koa, aoka tsy ohatr'izay ihany koa ianao any amin'ny hopitaly no ampiana hanala an'iny malotonao iny fa esory amin'iny andro iny ny malotonao androany, esorina androany fa tsy angonina rahampitso na afaka ampitso. Tsy vola akory iny ny angonina manko. Ary farany, mila fantatrao ny zavatra mitranga manerana an'izao tontolo izao, izay vokatry ny fanahy ratsy, ny demonia. Ny demonia. Ary izay ny famantarana voalohany nomen'i Jesosy Kristy ho an'ny olona rehetra izay mino Azy. Hoy Izy hoe, Amin'ny anarako dia handroaka demonia ianareo. Demony dia mandrava fiainan'olona. Ny demony dia miteraka aretina, soritr'aretina eo amin'ny fiainan'ny olona. Ny demony dia mahatonga ny olona mieritreritra zavatra ratsy, mahatonga anazy manao zavatra ratsy, mahatonga ny olona manao zavatra tsy mitombina maro isan-karazany. Fa amin'ny alalan'ny Fanahy Masina dia isika nantsoina handroaka ny demonia. Ka rehefa avelanao ny Tenin'Andriamanitra handray an-toerana ny fiainanao, dia hitanao fa hiaina ambonin'ny demonia ianao, sy ny influence-n'ny demonia na fitarihan'ny demonia, dia atsahatrinao ny demonia hanome fiantraikany eo amin'ny fiainanao. Aza avela ny demonia ny hitantana anao, ny hanoro lalana anao, ny hanome eritreritra anao. Raha miezaka manao an'izay izy, dia roaso. Aleloia. Mbola eto ve ianao io androany? Uche, you know, he's our Savior divine. Lomanto crese gredila grosse pratila gracides. We worship the living word. Love of God, Son. Father, Son, manifest. And the fullness of Trinity. Love of God, Father, Son, manifest. The fullness of divinity became flesh. Oh Lord Jesus, you're the living word. The living word. Oh, Lord Jesus, you're the living word. The living word. Lord Savior, my heart beats with your love. Your spirit lives in me. Oh, Lord, you paid for sin, and you conquered the grave. You're the living God. We bless you, Lord, Lord Savior. Oh, my heart beats with your love. Your spirit lives in me. I'm grateful, Lord, 'cause you paid for sin. And you conquered the grave. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Holy is the Lamb. Oh, thank you, Lord. Holy is the Lamb. you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mankasitraka Tompo, mankasitraka. Worship Him and thank Him. Miankohofa ianao Thank aminy aiza Him. na aiza misy anao ary We're going isaory to do a izy. medley. Several songs. Aman shobra seke topra kapasa. As you're praising God around the Rehefa world, midera an'Andriamanitra ianao na aiza na aiza misy anao manerana an'izao tontolo izao, efa maka toerana ny fanasitranana. Aoka ianao hanadino ny fanaintainanao, ny situation misy anao, fa Andriamanitra efa niantso anao hiankohoka aminy hidera Azy, ka aoka ianao hifantoka amin'izay. Thank you, Lord Jesus. Misaotra Anao, Tompo Jesosy. Thank you, Lord. Misaotra Anao, Tompo. Thank you, Lord. Misaotra Anao. Thank you, Lord. Mankasitraka, Tompo. There's power in this place. His presence fills the air. At the mention of His name, you are changed from glory to glory. And right now, the man of God approaches those on the healing line. Eto ny lehilahin'Andriamanitra manomboka mivavaka ho an'ny olona rehetra. Izao ilay fotoana niandrasanao hatramin'izay. Izao ilay fotoana ahafahanao mandray ny kasikao. Izao ny fotoana ahafahanao mandray ny fanasitranana sy ny fahagaganao. Misy hery tokoa eto amin'ity toerana ity. Amin'ny fotoana lehilahin'Andriamanitra mametra tanana amin'ny tsirairay avy, dia efa mitranga ny fanasitranana, efa mitranga ny fiovana eo amin'ny fiainan'izy tsirairay avy. Haleloia! Ary sitrana avokoa izy ireo. Haleloia! Demonic oppression, the man of God begins to address that devil with just the point of a finger. Eye conditions are being healed here tonight. It's the end of walking disabilities. As with just one touch, they receive strength in their limbs in the name of Jesus. This man suffered from pains in his leg. The man of God ministered to him with so much compassion and command the devil out, and he's free. Glory to God. Eto ny lehilahin'Andriamanitra mibaiko ny fanahy ratsy hiala eo amin'ny vatan'izy ireo, hahatonga an'izy ireo ho afaka, hahatonga an'izy ireo ho sitrana, hahatonga an'izy ireo hiverina amin'ny laoniny. Ary dia izay tokoa mitranga, amin'ny fotoana lehilahin'Andriamanitra manondro an'izy ireo fotsiny dia efa mirotsaka ny hosotra an'Andriamanitra manasitrana azy ireo, mamerina amin'ny laoniny ny fiainan'izy ireo, mamerina amin'ny laoniny ny vatan'izy ireo. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Haleloia! Androany tokoa no faran'ny aretinao, androany ny faran'ny fanaintainanao. Afaka ianao ankehitriny, voninahitra ho an'Andriamanitra. Jesus is wonderful. Mivoaka ao amin'ny vatan'izy ireo. Celebrated here in this place with all its authority and power. This little boy is being healed of autism. Spiritual conditions come to an end. This baby suffered from a cataract. The man of God blows a huge dose of the anointing on that baby. This is the end of kidney failure, stroke, and diabetes. I see that man shouting out as the devil leaves his body. It's the end of demonic oppression for them. Glory to God. See this woman already vibrating. Hitantsika ity vehivavy anankiray ity efa tsy mahazaka ny hosotry ny Fanahy Masina. Efa miparitaka izay hosotra izay ny atmosfera. Haleloia! Sitrana ny olona rehetra na ny zaza kely. Tonga avokoa mandray ny fanasitranana an'izy ireo ary androany tokoa ny volo ny fotoanan'izy ireo. Sitrana avokoa izy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Brain tumors are healed right now. Man of God lays his hands on that woman's head. Spiritual conditions, one by one, they receive their healing. It's the end of uterine fibroids and infertility. Man of God blows into that man's eyes. He was blind. Now he can see. It's the end of HIV. HIV bows to the name of Jesus with just one touch, and they're free. Hallelujah. Schizophrenia bowing to the name of Jesus. Jesus is the name above every other name. And God is the same yesterday, today, Jesosy no anarana ambony anarana rehetra ary Jesosy le tsy miova omaly, anio ary mandrakizay. Zavatra nataony tamin'izay mbola afaka ataony ankehitriny. Cerebral palsy. See the mummy vibrating, and that's it. They're healed. Can somebody shout? Ary sitrana avokoa izy rehetra, voninahitra ho an'Andriamanitra. Mahatalanjona mahita ny fitiavan'Andriamanitra an'izy ireo, mahatalanjona mahita ny fiasan'Andriamanitra, mahatalanjona mahita ny fahagagana sy ny fanasitranana mitranga eo amin'ny fiainan'olona. Tena izany tokoa ny fanehoana ny fitiavan'Andriamanitra ho an'ny olona rehetra. Sitrapon'Andriamanitra amintsika ny hanana fiainana feno fahasalamana, ny hanana fiainana feno fahombiazana sy fanambinana amin'ny lafiny rehetra amin'ny fiainantsika. Dia izay tokoa no mitranga amin'ny fotoana ianao tonga manatrika an'ity fotoana ity, n'aiza n'aiza misy anao. Tsy maninona fa rehefa eto ianao milona amin'ny atmosfera mifaly mankalaza ny fanasitranana ny hafa dia efa raisinao ihany koa ny fahasalamanao. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Right before our very eyes, arthritis and knee problems healed by the power of the Holy Ghost. Uterine fibroids are dissolved, they are passed out. That woman was healed of blindness, autism, and that's it. They are free. Shout hallelujah. There is nothing impossible with God. All things are possible. Tsy zavatra tsy hain'Andriamanitra atao, afaka mitranga ny zavatra rehetra. Eto ny lehilahin'Andriamanitra mivavaka ho an'izy ireo. Ary eto efa mihetsika ny herin'Andriamanitra. Kasika iray fotsiny dia manova ny fiainanao. Tahaka izany ihany koa ianao. Kasika iray dia afaka manova ny fiainanao androany. Just turning through each and every one of them, and by the speed of the Spirit, the man of God ministers to all. See them rejoicing and thanking God for their miracles. Today they have a new lease on life, a brand new life in Christ. Androany izy ireo dia manana fiainana vaovao amin'ny Kristy Jesosy. Now special cases are brought before the man of God, and he calls them forward. Jeremiah 30 verse 17 says, "For I will restore health to you and heal you of your wounds, saith the Lord." We see wounds, infected wounds right Eto before ny lehilahin'Andriamanitra mivavaka ho an'ity tovolahy anankiray ity marary ny tongony through his leg to this man. Misy aritony daholo ireny hetsika rehetra ireny. To the man of God's eyes, this is Christian. Christian is 36 years old. Ary eto ny lehilahin'Andriamanitra miantso azy hitsangana. Tsangana ka ny finoanao no hasitrana anao androany. Has been afflicting him for 2 years. But today, Nandritry ny 2 taona izy nalemy tahaka io ary izay ny herin'Andriamanitra miasa eo aminy. Halleloia. Man of God takes this woman's case card, Parkinson's disease and diabetes mellitus, lays his hand with the case card. This is a unique ministration as the man of God now also begins to heal to another man who suffered a stroke. And that's it. They're free. Oh, shout glory. Spiritual conditions plague this woman, but today she is whole. Man of God gets to happiness. Happiness is 27 years old. She suffered from systemic lupus erythematosus for 3 long years. Man of God directs the power of God toward her and begins to address that foul devil responsible. Lifting her up, commanding the devil out of her. She is vibrating. Her lips are vibrating. Her whole upper body is vibrating. The power of God is surging through her right now. And he declares her free. Oh, hallelujah. Amarachi, 36 years old, was diagnosed of end-stage kidney failure. Ity indray tovovavy anankiray izay voany efa tsy araka ny tokony ho izy intsony, efa niveau 4, efa hitantsika hoe tsy afaka miaina ny fiainany, hitantsika hoe mijaly ny aretina izy, fa androany nefa no mifarany izany rehetrarehetra izany, izany fanaintainana izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Eto lehilahin'Andriamanitra mivavaka ho azy ary eny ny herin'ny Fanahy Masina mamangy ny vatany, mikasika ny vatany ary rehefa miteny lehilahin'Andriamanitra hoe afaka izy dia afaka tokoa izy. Halleloia, sitrana izy. Address the foul devil responsible for stomach cancer, breast cancer. Izay ilay mandeha amin'ny finoana. Mizatra ianao, mizatra ianao, mandeha amin'ny finoana ianao mandra-piverenanao amin'ny laoniny. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Halleloia. Now this is a massive uterine fibroid. Ary ity anankiray indray ity koa tsy mitondra vohoka akory izy fa aretina. She's 51 years old and this condition has been for 16 years. Nandritry ny 16 taona izy no tsy salama. Tao anatin'ny fanaintainana. With one touch from God. Eto ny lehilahin'Andriamanitra mikasika ny tanany mivavaka ho azy. Lips are up. Mametra-tanana aminy. Goes through as he lays his hands on her. Baiko anao hiala ao aminazy ankehitriny. And that's it. Dia hoy izy hoe sitrana izy, dia sitrana tokoa izy. Nandritry ny 16 taona izy no tsy salama, ankehitriny izy dia sitrana. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Haleloia. Iny tao amin'ny fony tao manana olana. Olana tamin'ny ra ihany koa. Eto ny lehilahin'Andriamanitra mizara ny hiditra ao aminy. Ary mandroaka ny fanahy ratsy hiala amin'ny vatany. Miala amin'ny vatany ny fanahy ratsy. Afaka izy ankehitriny ary dia afaka tokoa. Chinua, 34 years old, diagnosed with stage 4 cancer lung disease. Tsy voan'ny cancer homamiadana. Looking deeply into the eyes of the man of God. This is Chinua's moment. Izao ny fotoanany. Mibaiko ny fanahy ratsy ny lehilahin'Andriamanitra hiala eo amin'ny vatany ankehitriny ary milaza izy hoe aza miverina eo amin'ny vatany intsony ianao. Aza miverina intsony. Afaka ianao. Haleloia. Oh, haleloia. Ary rehefa sitrana tanteraka izy, mibaiko ny devoly miala teo aminy ka tsy hiverina eo amin'ny vatany intsony. Vita ny aminy, sitrana tanteraka izy. Haleloia. Vita ny amin'ny aretina. See the paths of healing streams flowing into her right now. And she's lifted up, laying his hands on her head. It's the breath of the Holy Ghost go through her. She's healed. Sitrana izy. And that's it, glory! She's up to her feet. This is Blessing. Blessing is 36 years old and she suffered from breast cancer for 4 years. Tsy voan'ny homamiadana nandritry ny telo efa taona teo. And on her feet. She's already vibrating under the power of the Holy Ghost as the man of God draws near, looking deeply into the eyes of the man of God, Katika ny tanany may a. with the power Fa of God, ho an'ny aretina. just through giving him her attention, just like in Bible days. Katsika ny tanany a may. Jesus said, "Look on us." That's what Blessing is doing right now. Her focused attention on the man of God. Yes, the Bible is being continued before us, and it's an absolute continuation of the book of Acts right before our very eyes. She lays her hand on her Tahaka izany ihany koa ny tongony hitantsika amin'izao. Sitrana tanteraka ianao fa nintsana ny volony rehetra. Blowing a huge force of the anointing through her body. Yes, there's a peacefulness coming over Blessing. Manokana ny fotoana mihitsy ny lehilahin'Andriamanitra hivavaka ho azy izy. Calmness. Sitrana ianao androany. She can barely hold herself up as the power of God is going through her. She takes a deep breath under the anointing. Man of God instructs her to stand to Nasain'ny her lehilahin'Andriamanitra nitsangana izy. standing on her feet. Holding her so gently, demonstrating to us the love of the Satria izy Father. maneho ny fitiavan'Andriamanitra Ray. God Hallelujah. is love and God is light. And we see the character of God right before our very eyes as He's glorified in His word and in these great works and deeds of faith. She falls under the power of the Holy Ary Ghost. nianjera teo amin'ny hosotry ny Fanahy Masina izy. Happening Afaka ianao io lehilahin'Andriamanitra, afaka tokoa ianao. Haleloia. Voninahitra ho an'ny Tompo. This woman suffered from leaky gut syndrome. Out of her Mivoaka ao aminy ianao ankehitriny. go. Aoka izy handeha. Aoka izy handeha. Aoka izy ny handeha. See Esther vibrating under the power of the Miala. Holy Ghost as the man of God commands that devil responsible out. Every one of you out. Mivoaka ao avokoa ianareo rehetra. Ankehitriny. Devils are being cast out. You're free. Man of God, Afaka ianao. declares her free, just like in Bible days, woman, thou art loose from thine infirmity. We see the scriptures come alive right before our very eyes. This is massive multiple uterine fibroids, making this woman appear to be pregnant. These are actually growths in her uterus. But right now, by the power of the Holy Ghost, they are dissolving. And if you can see clearly, her stomach is moving. There is movement throughout the abdominal area. The man of God lays hands on her. Now he's commanding that thing out. See, it's moving. It's moving just by the pointed finger of the man of God. And stay, they're all coming out of you. And you are free of them. They're all coming out of you. And she's free. Acts chapter 10 and verse 38 says, How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all who were oppressed of the devil, for God was with him. And God is here today with us, doing the same yesterday, today, and forever. Ministering two by two. That's the power of the Holy Ghost. Release all those people from demonic oppression as the anointing has broken every yoke of bondage fathomable. Oh, it's a glorious day in the kingdom of God today. It's a celebration in heaven and on earth as the streams of healing continue to flow. There's the end of mental disorders, kidney failures, rheumatoid arthritis whilst in the name of Jesus today. Asthma, lungs are open. They can breathe freely from today. And that's it. They're free. Infertility is healed here tonight. It's a new day and a whole new season, just like the song says as we celebrate the Master, the King of the universe, our Lord Jesus Christ, and the power in his name made evident right before our very eyes. This is the authority in the name of Jesus demonstrated to us. Man of God ministers two by two, commanding the devil out of that young boy. And that's it. They're free. Hallelujah. Matthew 10, verse 8 says, Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, and cast out devils. Freely you have received, now freely give. Well, that's what we're doing here at the Healing Streams, live healing services with our man of God, Pastor Chris. We're right this very moment. Hepatitis just got obliterated. This man suffered a stroke, and with one touch, he received life in the parts of his body that were called dead. Creative miracles are taking place right before our very eyes. Spiritual conditions are healed. Can somebody shout glory? We were made to praise Jesus, and what a joy it is to praise him as we see the little children healed with one touch by the man of God. Etsy na zazakely ary dia tonga koa mandray ny anjaran'izy ireo a. Fotoanan'io rehetra mandroaka ny fanahy ratsy ny lehilahin'Andriamanitra hivoaka ao amin'ny vatany. Halleloia. Epilepsy, that man is now free from that demonic oppression. Afaka avokoa izy rehetra ankehitriny ary dia sitrana. Mahatalanjona mijery ny fiasan'Andriamanitra. Let him go. This is the end of seizures. The woman suffered from kidney failure. Izay tokoa ny fanirian'Andriamanitra ho antsika rehetra. Manana fiainana feno fahasalamana. Sitrapon'Andriamanitra io aretinao io. Fa ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao dia ny hahasitrana anao sy hahatonga anao ho salama sy ho tsara. And that's it. Glory to God. They're healed. Anorexia and dental erosion. Man of God lays his hands on the little boy. That's the end of these devilish afflictions. This woman is healed from bulimia nervosa. Let it go. The power of God go through her. And that's it. That family, that whole family has been healed. The end of uterine fibroids with just one touch, with just a breath. Each and every one of them have received a brand new life in Christ. Jesus came that we might have life and that we might have it more abundantly. Today, these ones enter into the abundant life of Christ, sickness free, death free, in the name of Jesus. That baby was healed of fluid of the brain, memory loss bows to the name of Jesus. They have the mind of Christ, hypertension, healed. This man holds the photos of his whole family before the man of God as a point of contact. The power of God has traveled to them. Spiritual attacks afflicted this woman who came from China. And the devils have left her glaucoma of the nose. Come out. Man of God commands that evil spirit out. All of these precious people came from China, traveling here with many travel restrictions. They were able to leave their country to be here tonight. Speech impediments. Man of God lays his hands on that little boy's head. Hypertension is healed tonight. It's the end of hypertension, partial blind, leg ulcers being healed, stomach ulcers being healed. This child suffered from a syndrome, and now that child is free. Glory to God. And now special cases have been brought before the man of God. Those who may not be able to walk. Bible says in Isaiah 53 and verse 5, He was wounded for our transgressions, He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon Him, and with His stripes we were. This man is free, glory to God. So these are special cases involving the spine. Scoliosis, the curvature of the spine, is made hard for these people to stand up before the man of God. They have to remain seated. Healing is here. Oh, thank you, Lord Jesus. Isn't the Lord wonderful? Tsy mahafinaritra ve ny Tompo? He's gracious. Izy le be famindram-po, izy le mora fanahy. All He's ever done is to love you. Ny zavatra ny nataony dia ny tia anao. These young ones and these women before the man of God are already crying, thanking God for their miracle. They know that today is their day. It's the end of these terrible afflictions which have held them bound for so long. Now their lives will be lives of testimony, lives of praise, lives to give glory to the name of Jesus. He's healing you now. This girl is 14 years old. Man of God commands her to kneel forward, laying his hands on her back, correcting the curvature of the spine. Right now, we're seeing a creative miracle take place. The vertebrae of the spine are being corrected right now. Just Araka ny 15 hitantsika years manana old. olana amin'ny lamosina avokoa ny ankamaroan'ireto a. Rehefa mivavaka tamin'ny lehilahin'Andriamanitra nesorina avy hatrany iny a, ary dia mandeha amin'ny finoana izy a, satria efa sitrana izy a. Tsy afaka nahitsy ohatr'izao ny fitsanganany nefa ankehitriny jereo ny zavatra mitranga. Haleloia! See them walking. Man of God asked this man who was diagnosed of colon cancer to come forward. This is Abraham. Your healing is now. Your fiance, 14-year-old girl who was diagnosed with left hip dislocation, to stand to her feet. Beyonce is up and Beyonce has fallen under the power of the Holy Ghost. Power of God's going through her, and now the man of God addresses that foul devil who afflicted Abraham from South Africa for 10 months with colon cancer. Man of God points, directing the power of God, commanding that devil out, and he says, "It's free! Abraham Miada. is healed!" This woman is healed of stroke. And now life returns to their bodies. Where there was one stroke, they are now healed. Partial paralysis. Oh, and the man of God also lays his hands on Victoria, who had a leg ulcer, diabetes, and was blind. Colon cancer's been healed, and they're up on their feet. Glory to God! By the speed of the Spirit. One by one, they received their miracle. Man of God directs the power of God to that man who suffered from colon cancer for one year, but today he is free. They have a new diagnosis after today: divine health. And that's it. Power of God's going through him. And that's it. He's free. Akalazu suffered from chronic kidney failure for 2 years. See how swollen his feet are because of the kidney failure. Engorged in his abdomen and his feet. Right now, the power of God is going through him, correcting every anomaly, giving him brand new kidneys. You are holy in Jesus' name. Receive His love for you. He is healing you now and revitalizing your body. It's a huge dose we want to go The through. power in His name is at work in you now. That devil is gone from him. Oh, glory to God! Devil responsible for the affliction has been banished forever. And now the man of God begins to direct the power of God to this woman who was also diagnosed of cancer. This is in Ngozi, liver cancer. Your healing is now. She takes deep breaths. The place in you. The man of God ministers to her with love and compassion. Let your weary heart In righteousness, peace is established, and that's what's happening here tonight. Your healing is now. Prostate cancers caused this man's legs to so swell. Man of God directs the power of God, commanding the devil out. Rise and be healed. Let your weary heart get strength. This is Get Steve. out of him. Get out of him. Get out of him. Get out of him. Your healing is Out of him. Return no more. healing is now. Man of God says that devil will return no more. Glory to God. Steve is healed. Rise and be healed. Let your HIV left this man in a wheelchair. This is Enai, suffered from chronic kidney disease for 7 months, but today, oh glory, today is their day. It's the end of all sickness and infirmity. Gabriel, 37 years old, being healed of colon cancer and peptic ulcer. Gabriel is crying tears of joy running down his face because he knows this is his time, this is his hour. Out. Out of him. Out. Return no more. Oh, hallelujah! Alcino. Right now, the man of God directs the power of God to his. her now and return to her no more. You're free. Man of God declares Portia free. Hallelujah. Kidney failure being healed right before our very eyes. The man of God lays his hands on Ruth's head. And that's it. Praise the Lord. Shout glory. What an awesome demonstration of the power and the love of God we've experienced here tonight. Yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I see His goodness. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Now, it's your moment. It's your moment. Zao indray ny It's your fotoananao, zao ny fotoananao, haleloia. Right Amin'izao Right in fotoana your izao a, home. ao amin'ny toerana misy anao. This is your hour. Zao ny fotoananao. This is your hour. Zao ny fotoananao. Hallelujah. I see. I see His goodness. His greatness. Selah brako brandon don gle gle gle. Grace in Qatar, breast cancer. Grace avy any I Qatar, command the cancer to ho an'ny die. cancer an'ny nono ianao. Ambarako izay cancer izay ho faty eo amin'ny vatanao. Ary ravako ny fototra izany. Miala amin'ny vatanao izany ankehitriny. Miala amin'ny vatanao. It's gone from you. You're free. Afaka ianao Amy, ankehitriny. Malaysia, neck injury. In the name of Jesus Christ, I bring you healing. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ateriko aminao ny tsy fanasitranana. You are here right now. Sitrana ianao Put ankehitriny. your hands around your neck. Apetraho eo amin'ny tendanao Put ny your hands tananao. around your neck. Both hands. Tananao anankiroa. Both hands. Put both hands around your neck. Good, good, good. In the name of Jesus. Libra akte klaradonski shat. You're free in Jesus' name. You're Afaka free. ianao ankehitriny. You're free. Afaka ianao. You're healed. Sitrana Thank you, ianao. Afaka Lord. ianao. Thank you, Lord. Misaotra Tompo. As we worship in His presence. Bar, South Africa. Bipolar mood disorder, anxiety disorder. I command those demons to Ho come an'ny fanahiniana izy a, ambarako izay devoly izay hiala ao aminao ary hamototra anao. Ary aoka ianao ho afaka ankehitriny. Afaka ianao ankehitriny. Miala aminao izany ankehitriny. Afaka ianao amin'ny na amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Afaka ianao. Hallelujah. Day Day, Liberia, hepatitis B. You are healed in the Hepatite name of B. Jesus. It's Sitrana gone. ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy efa sitrana. Afaka ianao. Haleloia. Thank you, Lord. Lucia, South Africa. Lucia avy any Afrika Peripheral Atsimo. neuropathy. In the name of Jesus Amin'ny anaran'i Christ, Jesosy you are Kristy healed. Tompo. Sitrana ianao. Efa miala aminao izany aretina izany. Nadia, USA. Nadia, cancer an'ny rà amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ambatako izay cancer izay ho faty ary hiala amin'ny vatanao. Miala aminao izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Isabel, Brazil. Isabelle avy any Brésil. Ho an'ny dépression, ambarako izay fanahy ratsy izay hiala aminao ankehitriny. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary tsy hiverina aminao intsony. Afaka ianao. Free in Jesus' name. Efa afaka ianao Isabelle. From you. Ellen, Saudi Arabia, multiple myeloma. In the name of Jesus Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Afaka ianao a, avy any amin'ny tampon-dohanao ka taty amin'ny faladidy tongotrao. Efa sitrana ianao. Sitrana ianao. Ary efa miala aminao izany devoly izany ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy. Jesus. Paul, Vanuatu, hypertension is gone from you. Miala aminao izay hypotension izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Abhilasha, India. In the name of Jesus Christ. Amin'ny anaran'i Jesosy Devil of Kristy. darkness is Izany gone fanahin'ny from you. fanahin'ny maizina izany miala aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary ny Tompo dia miaraka aminao ah, dia mitahy anao manokana. Misaotra an'Andriamanitra noho ny fiainanao. Savinessa, Fiji Islands, osteomyelitis. It's all gone in the name of Jesus. From the crown of your head to the soles Avy of any your feet. tampon-dohanao ka hatraty amin'ny tongotrao dia sitrana ianao miverina amin'ny laoniny ankehitriny. Haleloia. Milat, Canada, infertility. In the name Infertilité. of Jesus Christ. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Miverina amin'ny laoniny ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Miverina amin'ny laoniny ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Christiana, Fiji Islands. Christiana. Strabismus of the left eye. In the Misy olana name amin'ny of masony Jesus, ankavia amin'ny you anaran'i blinding Jesosy Kristy. spirit, Ianao fanahin'ny fahajambany miala ao amin'ny masony ianao ankehitriny ary aiza miverina ao aminy intsony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aoka ianao ho Jamal, sitrana. Zimbabwe, spastic quadriplegic, cerebral palsy, and epilepsy. Okay, in the name of Jesus Amin'ny Christ, anaran'i Jesosy I Kristy. bring healing to you. Ateriko aminao ny fanasitranana. Put your hand on the forehead of the child. Apetrao amin'ny tampon-kandrin'io zaza io ny tananao. Put your hand on the forehead of the child. Put your hand on the forehead. Well, she didn't quite hear me. Jacqueline, Dr. Jacqueline, USA, glaucoma, diabetes. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Can you put your hand on your forehead right now? Afaka apetraka eo amin'ny tampon-kandrinao ve ny Good, tananao? it's out. It's out. It's out of you. You're Efa free. miala ao aminao zany You're free afaka in ianao Jesus' ankehitriny. name. Hallelujah. Hallelujah. Raphael, Italy. In the name of Jesus, put your Anaran'i hands on Jesosy your Kristy. knees. Apetrao eo amin'ny lohalikanao ny tananao. Raphael's couldn't respond. Sonia in England couldn't respond. Cynthia, Italy, breast cancer. I command the Cancer cancer amin'ny to nono. die Ambarako dia cancer izay ho faty. Ary miala amin'ny vatanao ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary miala aminao zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. It's gone. Efa miala aminao Hallelujah. zany. It's gone. Haleloia. Thank you, Lord. Misaotra Thank you, Lord. Janet, USA, breast cancer. Woman, in the name of Jesus, I bring Amin'ny you anaran'i help. Jesosy Kristy ateriko aminao ny fanasitranana. In the name of Jesus, Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. I command the symptoms to leave you. Ambarako ny soritr'aretina hiala aminao ary aoka ianao ho afaka. Afaka amin'ny fanaintainana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Janet, you are healed in Janet Jesus' sitrana name. ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Sonia is back. Sonia, UK. Sonia. Okay, they have a little problem. When they're back, when it's stable, let me know. Karen, Italy, sickle cell anemia. That devil is gone from you. Miala aminao izay In the name of devoly izay amin'ny Jesus, anaran'i Jesosy I bring Kristy. you help. Ateriko aminao fanasitranana, fahasalamana, aoka ianao hadio amin'ny ranao amin'ny anaran'i Jesosy You're Kristy. free. Afaka ianao. Raphael, are you ready now? Raphael, vonona From ve ianao Italy. ankehitriny avy any Italia. Put your hands on your knees. Ny tananao apetrao amin'ny lohalikao. Good. In the name of Jesus, Amin'ny I bring anaran'i you Jesosy healing. Kristy ateriko aminao ny Healing for your fanasitranana. bones. Fanasitranana amin'ny taolanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any an-tampon-dohanao ka taty amin'ny faladia tongotrao. Averina amin'ny laoniny izany rehetrarehetra izany amin'ny anaran'i Jesosy. It's done in Jesus' name. Sitrana It's ianao. done. Hallelujah. Haleloia. Juwang, Iwak, Kyongei, Japan. Japon. In the name of Amin'ny Jesus anaran'i Christ, Jesosy Kristy. I bring help to you. Ateriko aminao fanasitranana. Be healed. Aoka ianao ho sitrana. Be healed right now in the Aoka ianao ho vocal cords. sitrana. I command the depression to leave. Ambarako ny dépression hiala. Ianao devoliny fahamazina. Miala. Ok ianao hiala, hiala ny depression amin'ny sainy, ao amin'ny atidohany. Ok ianao hitsahatra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, sitrana ianao. Haleloia. Andrew Yangnam Mayama. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ateriko aminao ny fanasitranana. Ateriko aminao ny fanasitranana ankehitriny. Satana, avotsory ity olona ity, miala ao amin'ny vatany ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ateriko aminao ny fahasalamana. Aoka ianao ho sitrana avy any an-tampon-dohanao ka hatraty amin'ny faladian-tongotrao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Carol, USA. Seizure, brain injury, and heart problem. Put your hand on his forehead. Put your hand on the forehead now. Yes. Apetrao amin'ny tap apetrao amin'ny tapikandron'io zaza io ny tananao a. Sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Haleloia, haleloia, voninahitra ho an'Andriamanitra. Sri Lanka, poor vision. Ambarako ny masonao aho hahita tsara amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aoka ianao ho sitrana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. He has made you whole from your head to your toes. Gloria Zambia. Ascites. You are free in the name of Jesus. Sitrana ianao ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Sitrana ianao. Hallelujah. As we worship. Jeremiah, Canada. Leukemia. In the name of Jesus, thou devil of Aretin'ny darkness, ra. you come out of Ambarako his ny body. devolin'ny Come out of him in Jesus' name. fahamaizina anao ka hiala amin'ny vatany ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Sitrana, sitrana izy ankehitriny, sitrana izy ankehitriny. Oh, hallelujah. Tango, Papua New Guinea. In the name of Jesus, I Amin'ny bring you anaran'i healing. Jesosy Kristy, ateriko aminao ny fanasitranana, ateriko aminao ny fanasitranana, amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana ianao ankehitriny. It's done unto you. Sitrana It's ianao done unto ankehitriny. you. Hallelujah. Woo, woo. Romeo, Malaysia. Bilateral hearing loss. I command that deafening evil spirit. Ambarako izay fanahy mahatonga an'io zaza io tsy maheno izay hiala ao aminy ankehitriny. Miala ao aminazy ianao ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary aza miverina intsony. Mivoaka ao aminy. Efa tanteraka izany amin'ny anaran'i Jesosy. Maria, India, epilepsy is gone in the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, miala ny epilepsia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary ateriko aminao a, famerenana amin'ny laoniny amin'ny vatanao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Pastor Daniel, USA, glaucoma, diabetes, hypertension, all Hypotension a, diabète. Miala izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Afaka ianao ankehitriny. Hallelujah. Haleloia. Faustin, USA. You are healed in Jesus' name. Sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Oh, thank you, Lord Jesus. Sadiq, Turkey. Dysfunctional kidney. I bring you healing in the name Ateriko of aminao Jesus. fanasitranana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. I bring life back to your Ateriko aminao kidney. fiainana amin'ny anaran'i Jesosy In the name Kristy. of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy Spirit Kristy. is gone out of you now. Miala ao aminao izay fanahy ratsy izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Afaka ianao ankehitriny. Aaron in India. Nephrotic syndrome. Ambarako izay devoly izay hiala ao aminao ankehitriny. Miala ao aminy ianao ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary averiko amin'ny laoniny izy ankehitriny. Manana fiainana amin'ny laoniny izy ankehitriny. Efa mitranga izany, efa mitranga izany aminy. Homamiadana, ambarako izay homamiadana izay ny ho rava. Ary aoka hiala ao amin'ny vatanao. Aoka ianao ho afaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tiara UK, chronic lung disease. Manto reske brale ala agra digos koje para fastele hig. Sejora mande ligas. All right. Woman, can you put your hand first on the head of the child? First on the head of the child. On the head, Apetrao amin'ny tapikandron'io zaza io ny tananao. Apetrao eo ny tananao. She didn't hear me. Ron Liam, Benin Republic. Cancer stage 4 is gone from you. Miala aminao izay cancer izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ary sitrana, afaka ianao. Efa miala aminao izay devoly izay ankehitriny ary tsy hiverina aminao intsony. Afaka ianao ankehitriny. Michael, UK. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ateriko aminao ny fanasitranana avy any an-tampon-dohanao ka hatraty amin'ny tongotrao aty a. Sitrana ianao, afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Afaka ianao. Enowatu, Cameroon, you're free of hepatitis B. Sitran'ny hepatite B ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Efa miala aminao izany ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Hallelujah. Rima, Tanzania, rheumatoid arthritis. Be loose in the name of Jesus. Aoka ianao ho sitrana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. You're free. Sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Nigeria, tumor in the liver. Misy tumeur ao amin'ny atiny ao, ambarako izay aretina izay hiala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aoka izay hiala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary aza miverina intsony. Efa miala aminao izany. Mary, UAE, kidney and lung failure. Avokavoka sy voa tsy mahomby intsony. Ambarako izany rehetra izany hiala eo amin'ny vatanao. Ary tononiko hiverina amin'ny laoniny ny voanao rehetra, ny avokavoka, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ary sitrana ianao, sitrana ianao. Avy any an-tampon-doha ka hatraty amin'ny faladian-tongotra, sitrana ianao. Sitrana ianao, arthrite. Sitrana ianao. Okaya. Well, that was Uganda. Jawi, Gabon, HIV. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ateriko aminao ny fanasitranana. Apetraho eo amin'ny tratranao ny tananao. Apetraho amin'ny tratranao ny tananao. Sitrana ianao. Vita, sitrana ianao. Nadia, pancreatic cancer. Did I pray for you before? Yes, you are free. Yes, Efa you are. afaka ianao ankehitriny. Hallelujah. Thank God for you. Misaotra an'Andriamanitra ny fiainanao. USA, autism, ASD. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Lepra pactura alla grastula mongres. I bring perfection in the name of Jesus. Ateriko aminao ny fahatsarana amin'ny anaran'i Jesosy. Ateriko aminao ny famerenana ny laoniny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'ny vatanao rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Misaotra Tompo. Fa sitrana ianao. South Africa, multiple sclerosis. Precious Lord Jesus. Tompo Jesosy ô. I command this devil to come out. Ambarako izay devoly izay hiala eo amin'ny vatany ankehitriny. Satana, aoka io olona io ho votsotra. Aoka io olona io mialà ao amin'ny vatany ianao, mialà amin'ny vatany ianao. Mialà ao amin'ny vatany ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aoka izy ho afaka. Aoka izy ho afaka. Lithata, Botswana. From a car accident. I bring you healing in the name Ateriko of aminao Jesus. fanasitranana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Avy any an-tampon-dohanao ka hatraty amin'ny faladia tongotrao. Sitrana ianao, sitrana ny taolanao, sitrana, sitrana avokoa ny vatanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aoka ianao ho sitrana. Ny herin'ny Fanahy Masina. Sitrana ianao ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy. CJ, 9 months old. 80% intestine removed as a result of enterocolitis. Precious Lord 80% ny tsinain'ity zaza ity efa nesorina noho ny karazana aretina. Ankehitriny dia ateriko aminy ny fanasitranana. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. On the chest of the Apetrao eo amin'ny tratran'io zaza io ny tananao. On the chest of the child. Apetrao amin'ny tratrany ny tananao. And is healed in Jesus' name. Sitrana izy ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Sitrana izy. Is healed. Sitrana izy. Power of the Holy Ghost. Ny herin'ny Fanahy Masina. Thank you, Lord. Thank you, Mankasitraka Lord. Tompo Jesosy. He's one man grace. He's amazing grace. CJ is here. Inam, Syria. Hania. I see his loving kindness. Oh, yeah. His warm embrace. He's amazing. He's amazing grace. Sufficient for you. For you. I see his good. Yenge Getai. South Africa. His tender mercies. Oh, that was just gone. Local Cameroon now. Yenge Getai is back. All right. In the name of Jesus. Oh, you have your hand right in the right place. Just keep the hand there. In the name of Jesus Christ, be here. That devil is gone in Jesus' name. You're free. The child is free. He's here. Knuckle, you're back. And I bring you healing in the name of Jesus Christ. Ateriko aminao fanasitranana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fanasitranana amin'ny aretin'ny fo. You are free in Jesus' Afaka name. ianao ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Hallelujah. It's done. It's done. Mike, Philippines. Spine fracture and tuberculosis. They're gone in the name of Jesus. Miala aminao zany tuberculose sy aretina amin'ny hazon-damosina zany amin'ny anaran'i Jesosy. Miverina amin'ny laoniny ny vatanao ray manontolo. Afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Boka, India. Infertility and blurred vision. You spirit of darkness, you Ianao come fanahin'ny maizina mivoaka amin'ny vatana. Mivoaka aminy ianao, mivoaka aminy ianao. Mivoaka ao amin'ny fianakaviana ianao ary aza miverina intsony. Ateriko aminao ny fitahiana. Amen. Rennie Santiago, healed of autism, healed in Jesus' name. Healed. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Sitrana. It's gone. Sitrana. It's gone. Thank you, Lord. It's gone. Misaotra Tompo. Palman John Tiondi, Uganda. Rosata Rabakandelege Brasata. You devil of darkness. Ianao fanahin'ny maizina, ianao miala ao amin'ny vatana ianao. Aoka ianao hiala ao amin'ny tokantrano ary aza miverina ao amin'ny fianakaviana intsony. I bring healing and strength. Ateriko aminao ny hery sy ny fanasitranana ho anao sy ny fianakavianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ifeanyi, Nigeria. With stroke. I bring you healing in Jesus' name. I bring you healing right now. Receive Ateriko aminao it. fanasitranana ankehitriny. And I command the weakness to go from you. Ary ambarako izay fahalemena izay hiala eo aminao. Depression to go. Ambarako ny depression hiala eo aminao. Ok, ianao ho sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Done unto you. Ho sitrana ianao ankehitriny. Hallelujah. Amen. Udafat, Nigeria. Difficulty in breathing. You devil of darkness, you come out of her Tsetsitra body. matetika ambarako ny fanahy maizina hiala eo amin'ny vatany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. You're free in Jesus' Afaka ianao name. You're free. And ankehitriny, the pain's afaka gone ianao from your stomach. ankehitriny. Fa miala eo amin'ny amin'ny vatanao ny fanaintainana. Amazing grace. Fanny, Botswana. In the name of Jesus, be healed of the multiple sclerosis. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, aoka ianao ho sitrana avy any an-tampon-dohanao ka hatraty amin'ny faran'ny tongotrao. Be made every whit whole. In Jesus' Aoka ianao ho name. verina amin'ny laoniny ny fahasalamanao amin'ny anaran'i Jesosy. Vita izany. It's done. Oh, thank you, Lord Jesus. Mankasitraka Tompo Jesosy. Vengasai, Namibia. In Namibia. the name of Amin'ny Jesus, anaran'i Jesosy Kristy. you are healed. Sitrana ianao ankehitriny, sitrana ianao ankehitriny. Izao ny fotoananao. Izao ny fotoananao. You know, I'm thinking all over the world, so many, wherever you are, in this very moment, many are being healed of blindness. Amin'izao fotoana izao betsaka ny jamba efa mahiratra ny masony. Koa ambarako izay fahajambana izay hiala amin'ny anara-maheran'i Jesosy Kristy. From the lower part of the neck, someone Misy eo ambanimbany tendany eo a. ugly Misy hair coming from the lower part of your neck. misy zavatra And it's a mivoaka ao demon. amin'ny It's a eo demon. amin'ny ambanimbany eo ary You devoly ought izay to zavatra cover izay. it with your clothes. Matetika ilay saromanao foana mba tsy ho hitan'ny But it's olona. actually a demon. Fa devoly izay zavatra I izay, command that demonia. devil to Ka ambarako izay devoly demonia izay In the name of hiala Jesus. amin'ny anara-maheran'i Jesosy Kristy Tompo. Leave. Miala. And wherever you are right now, Na aiza na aiza misy anao I bring you ankehitriny. healing Ateriko aminao ny by the power of the Holy Spirit. fanasitranana amin'ny anaran'i Jesosy I bring Kristy. healing to you in your Ateriko home, aminao ny fanasitranana ao amin'ny healing for tokantranonao. your life, Fanasitranana eo amin'ny fiainanao. healing from your pains. Fanasitranana eo amin'ny fanaintainanao ankehitriny. It doesn't matter what the case has been. Tsy maninona na inona ny olana na I could go on fanambina and atrehanao. on with those on the line, but now I want to include you Fa ankehitriny a, wherever you are. tiako ianao mandray anjara amin'izao, Doesn't matter na aiza for na how aiza long misy you've ianao. suffered. Tsy maninona na efa ela be ianao no It's not nijaly tao hard. anatin'izany. In the presence of God, Ao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra afaka mitranga ny zavatra rehetra. everything, Ny zavatra everything rehetra, is possible. ny zavatra rehetra dia afaka Because it's not mitranga. man that's doing it, it's God that's Satria doing it. tsy ny olona manao That's why an'izany it's fa not Andriamanitra hard. manao an'izay. Izay mahatonga anazy tsy sarotra. Put your hand in the place where you need a healing. Apetrao Put your amin'ny hand where you toerana need a izay tianao miracle. handraisana fahagagana ny tananao A ankehitriny. miracle will happen. Ary dia hitranga tokoa ny Now. fahagagana. Healing will come to you Ho tonga eo aminao ny Now. fanasitranana ankehitriny. now. Ankehitriny. It doesn't matter that your body was broken in an Tsy accident. maninona na mety hoe vao ny accident ianao dia The rava ny cause is not what vatanao. matters. Tsy any ny olana. What matters is the power of Him Fa ny zavatra ny manan-danja dia ny ready. herin'Andriamanitra izay vonona and loving enough to heal you. vonona And his ny name is hanasitrana Jesus. anao. Ary izay anaran'izay dia Jesosy He Kristy. wants to heal you. Te hanasitrana anao izy. He wants to heal you. Te hanasitrana anao izy. I see someone with so many cuts on the body. Mahita olona They misy use tapaka machetes on amin'ny you and cut amin'ny so vatana. many parts of your body. Nanapatapaka zavatra tamin'ny But you're vatanao going to misy be healed in tatatapaka. such a way Fa dia ho sitrana ianao amin'ny you'll be fomba amazed. na ianao ho talanjona And hoe those who ahoana did that evil to you will nampitrangan'izany be zavatra. surprised how come you Ary live. ho talanjona ihany koa ny olona izay nanao In the ratsy name anao. of Jesus Amin'ny Christ, put your anaran'i hand Jesosy Kristy, where you need a apetrao ny miracle. tananao amin'ny toerana izay ilanao fahagagana. By the power of the Holy Ghost. Amin'ny noho ny herin'ny Fanahy Masina. In the name of Jesus Christ. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Satan has no chance. Satana dia tsy manana ny toerany intsony. Be healed Sitrana. right now. Ok, ianao ho sitrana ankehitriny. You devil of pain. Ianao devolin'ny fanaintainana. Demons of cancer. Ianao demonian'ny Come out of their homamiadana. bodies. Miala eo amin'ny Let them vatany ianao go. ankehitriny. Avotsory Get out of izy. their bodies. Miala amin'ny Deafness. vatany ianao. Ianao ilay tsy maheno io, Dumbness. devolin'ny marenina, mahatonga an'ilay olona marenina, mahatonga ilay olona moana. Miala ankehitriny. Miala ankehitriny. You spirits of paralysis. Ianao amin'ny fanahin'ny And fahalemena, infirmities. I ny rebuke fahalemena. Ambarako ianao hiala amin'ny anaran'i Jesosy Let them go. Kristy. Let them go Aoka now. ianao hanafaka azy ireo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. And something beautiful that I bring to you Ary zavatra mahafinaritra izay ateriko aminao ankehitriny is this gift ity of fanomezana healing ity. into your home. Fanomezan'ny fanasitranana ao amin'ny tokantranonao. Healing to pass from you to everyone in your family. Fanasitranana avy eo aminao dia miparitaka amin'ny olona rehetra ao amin'ny God loves tokantrano. you that much. Izany ny fitiavan'Andriamanitra He anao. loves you. Izany ny fitiavan'Andriamanitra anao. And healing is staying with you. Ary mitoetra eo aminao ny In the name of fanasitranana. Jesus, I command Amin'ny the anaran'i ulcer Jesosy to go, Kristy. to be healed. Ambarako ny ulcère hiala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. That ulcer has been there for many years, Efa but taona maro healing dia is taking ulcère izay place nitoetra right teo, now, fa right now, ankehitriny, in this dia moment, sitrana right ianao. now. Ankehitriny dia sitrana ianao. Cancer of the throat. Misy aho homamiadana eo amin'ny tenda eo, ravana izany ankehitriny. Rava, rava ankehitriny. Thank you, Lord. Verina That amin'ny school laona ianao. principal is healed. In the name of Jesus, Sitrana is ianao. healed. Is Sitrana healed. ianao, Thank sitrana you, ianao. Lord. Thank you, Mankasitraka Lord. Tompo. Thank you, Lord. Mankasitraka So Tompo. many healings are taking Betsaka ny place fanasitranana all izay over mitranga the world. manerana an'izao tontolo izao ankehitriny. So many healings. Betsaka ny fanasitranana I see mitranga. several with ulcers in the feet Misy and olona they're manana healed, ulcère be dia be, completely healed. homamiadan'ny The rà. Lord loves you so much. He's Tia anao healed you. Andriamanitra ary sitrana tanteraka healed ianao. you. Sitrana tanteraka The many ianao. who could not walk, Betsaka ny tsy get afaka up on your feet mandeha. and walk. Afaka mitsanga, There's mitsangana strength for ianao you amin'izao right now. fotoana There's izao. Afaka power for you right misy now. hery voarainao Walk in ankehitriny. Jesus' name and be straight by the power of the Holy Spirit. Ary God aoka ny loves tombo you. hatrany ny tanjakao Hallelujah, amin'ny alalan'ny herin'ny Fanahy hallelujah, Masina. Tia anao manokana hallelujah, Andriamanitra. Alléluia. hallelujah. Alléluia. Children with autism and cerebral palsy, Zaza miaraka in the amin'ny name paralysie of sy Jesus ny autisme Christ, amin'ny anaran'i I Jesosy release Kristy. healings. Avotsotro ny fanasitranana ankehitriny. Healings for the children. Fanasitranana ho an'ny Everywhere. zaza. N'aiza n'aiza And it's misy happening azy. to them right now. Efa mitranga eo aminy izany Restoration of the ankehitriny. mind. Averina amin'ny laoniny ao Restoration of the an-dohany ao, brain. averina amin'ny laoniny ao In the amin'ny name atidohany of ao, the amin'ny Lord anaran'i Jesus. Jesosy Kristy. Levra acto Amin'ny cobra anaran'i minas, Jesosy Kristy. lectrogosco saradiga hastes. Thank you, Lord Jesus. Mankasitraka Thank Tompo you, Lord Jesosy. Jesus. It's Mankasitraka happening Tompo everywhere. Jesosy. Mitranga By the izany eo power amin'ny of the fiainana Holy tsirairay Ghost. avy. It's Amin'ny herin'ny happening Fanahy everywhere. Masina. It's Mitranga izany. happening everywhere. Mitranga Be izany healed in ankehitriny. the Aoka name ianao ho of Jesus sitrana amin'ny Christ. anaran'i Jesosy Kristy Tompo. I thank God for you. Ary misaotra an'Andriamanitra I noho ny thank God for fiainanao. you. Misaotra an'Andriamanitra noho ny Oh, thank you, fiainanao. Lord Mankasitraka Jesus. Tompo Jesosy. Thank you, Lord Jesus. Mankasitraka Tompo. Go ahead and praise Him. Aoka ianao hidera an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao na aiza na aiza Immediately, misy anao. let us know what God Ary has done ankehitriny in dia your life. ampahafantaro anay ny zavatra Tell us what ataon'Andriamanitra eo He's amin'ny done. fiainanao, Use the zarao details on aminay. the screen and get Afaka to us miantso ny quickly laharana so hitanao that we eo can ianao, thank God atsoy, together with you. zarao aminay ny We zavatra can praise nataon'Andriamanitra eo God amin'ny fiainanao. together Ndao with you. tsika hidera an'Andriamanitra miaraka. Thank you, Lord. You are here right now. Jesus makes you whole from your head to your toe. As we worship. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord Jesus. Oh, thank you, Lord. Mankasitraka Sela Tompo. prakora manta Mankasitraka. kabara hasade. The Lord is gracious. The Lord is Tsara ny Tompo. gracious. Tsara ny Tompo. The Lord is gracious. Pastor, we have a Oh, miracle here. tell me about it. This is Greg from United Kingdom. He says, "Thank you, Pastor. Mankasitraka I'm pasteur healed of fijoroana athlete's vavolombelona. foot of many Efa years, tsy sitrana right aho arm ankehitriny strain, a. and my daughter's Tongotra tsy afaka protruded nandeha navel nandritra ny flattened taona out maro. immediately." Ankehitriny izy nefa dia efa Praise the miverina amin'ny Lord. laoniny. Pastor, Haleloia. Pastor, we have a miracle. This is Elizabeth Paul Tia from Elizabeth the Paul a. UAE. She suffered from depression and Voan'ny dépression izy. anemic insomnia for 13 Ary tsy afaka years. natory nandritra ny telo She 13 experienced chronic taona. headaches and Marary severe andoha back pain. foana. Also, she was unable Ary to focus due mifanaintainana tao to amin'ny hazo memory lamotsiny tao. loss. Dia indraindray He izy said after they mivery logged on tadidy. to the Healing Streams live healing services Ka rehefa tonight, nanaraka ny fotoanan'ny power of God came upon fanasitranana her. izy She got pasteur healed. dia sitrana izy She said ankehitriny. the changes were so instant. Ary dia tena tampoka ny God fiovana truly nitranga does hoy izy mighty izy. wonders. Tena manao zavatra goavana tokoa 13 Andriamanitra hoy years. izy. 13 years. A lot of Nandritra ny telo ambin'ny miracles, folo a taona. lot of testimonies from United Kingdom. Ary Praise ity indray This any is one of Angleterre. the healing centers Ty in United anisan'ny Kingdom, and this is precisely from Stephen. And he says he has had poor eyesight, and while you were Tia tsy dia ministering, you nahita said tsara izy pasteur. everyone Dia should rehefa place their nivavaka hands where ianao they're a, hurting. rehefa niteny hoe He apetraho did eo it amin'ny and put marary his anao ny hands on his tananao dia rehefa eyes, nataony izay a, and all of a dia sudden ny zavatra he could nitranga see tampoka teo the afaka small nahita print izy a, on the screen, which he couldn't see before. He afaka is mahita izy testifying of ankehitriny. his healing. Glory to God. Voninahitra This is from an'Andriamanitra. Pakistan. Indray avy Nazia any from Pakistan. Pakistan a, Nazia attended the healing streams namonjy ny Healing last Streams night izy a tao amin'ny and made a omaly. prayer request for her Ary tao brother anatin'izay who was vavaka dia suffering from nisy cancer vavaka in his thumb. nateriny ho When an'ny Pastor Chris anadahiny izay prayed dia narary. for Dia sick rehefa people nivavaka over the Pastor screen, Chris a, he was healed tamin'ny olona tsy instantly. salama dia sitrana And the tanteraka ny cancer, the anadahiny. cancer left his thumb. Dia niala tamin'ny Another from the vatany ny United cancer Kingdom. ny homamiadana. This is from Vas ST, and it says he had HIV and Ity iray ity chronic indray a knee nisy pain. a But all of VIH that dia disappeared, fanaintainana teo amin'ny instantly vatany fa healed dia nanjavona from avokoa United izany rehetrarehetra Kingdom. izany rehefa Pastor, nivavaka a ianao miracle pasteur. from Ghana. Eve's Avy any eye, Ghana indray I have ity. received my healing. My left Sitrana eye aho is free from ankehitriny a. cataracts. Also, the pain Masoko in my a izay right leg has voan-katarakta teo stopped. aloha teo efa sitrana Glory to tanteraka. God. Voninahitra ho Pastor, an'Andriamanitra. this is Gavai from India. Ity indray avy any Inde. Gavai had a small lump in her mouth which had Nisy increased in vontsona kely tao size amin'ny over the vavany course tao of a one dia year. There nitombo was be pus izy io. coming out. He was operated, Natao but fandidiana still moa izy was io in fa pain, tsy could not eat properly. fanaintainana tsy Now afaka the pain nisakafo is hatreto ao gone, the vavanao wound mihitsy is ny vola. closed up, Ankehitriny and nefa she's dia feeding sitrana tanteraka izy good a and ary relaxed. mikatona ny fery. Pastor, this is another lump that disappeared Ty ihany koa from pasteur Jemina, tahaka izay hoe vonto fivontosana Netherlands. nanjavona. And she says she Hoy had izy hoe breast lump that had been there for a nisy long time, fivontosana teo amin'ny and nono teo nandritra suddenly ny taona the maro breast a lump disappeared ary tampoka teo dia tonight as you nanjavona ministered. izany Pastor, ankehitriny this is a pasteur. miracle from Canada. My Ity name indray is avy Tina any from Canada. Canada. Wonderful, I wonderful. joined the healing streams. Pastor, this is yesterday. This was Omaly ity yesterday. no nitranga When pasteur Pastor a. Chris started praying Rehefa for nanomboka the nivavaka sick, pasteur I Chris was on ho an'ny my knees marary praying and dia crying to God nandohalika for ary healing. nivavaka And sy suddenly, nitomany Pastor Chris tamin'Andriamanitra mba said, there handray is a fanasitranana. nurse on her knees. Dia Rise rehefa avy eo up, you pasteur are healed. niteny hoe I immediately mahita claimed it infirmière because I am a mandohalika nurse. mitomany I a stood up mitsangana and ianao fa was healed sitrana of right ary leg dia nitsangana aho sciatic pasteur nerve dia sitrana pain that I tanteraka have suffered from izay for efa the past nijaliko 10 nandritra years. ny 10 taona. Thank you, Jesus, for my Tena healing. Because God mahatalanjona sees ny Tompo. everybody. This is Jackie from the United Jackie, Kingdom. Yes. 72 years old. She had suffered from arthritis for 10 years and had to use walking aid to move around and could not bend to buckle her shoe. Said, as pastor ministered, I received Pasteur my rehefa healing mivavaka ianao a and can dia now walk raisiko ny without the walking aid. fanasitranako. Immediately, I buckled my Izao ilay shoes tsy without afaka any nandeha iny a assistance. afaka I mandeha went to the soamantsara ao restroom ankehitriny without the walking aid. ary Glory afaka to God. tsy mitondra And tehana from intsony aho fa Sweden, mandeha. Yes. My son was coughing profusely when the program was going on. He is healed now. The coughing stopped instantly during the ministration. That's Praise God. That's another miracle from United Kingdom. Yeah. This from Mercy. My son Ronald was suffering from sinusitis, tonsillitis, and asthma since birth. You could hear him breathing heavily. and he snores very loudly. As we watched the life healing service, he started breathing Indray normally. a sempotsepitra foana izy pasteur hatramin'izay a, fa rehefa nanaraka ny healing streams izy a dia nanomboka niala le fahasemporana ka afaka miaina soa tsara izy. Miracle from Kenya. Misy fahagagana mitranga avy any Kenya. Deaf in the left ear for 16 years. Tsy naheno izy tamin'ny sofiny ankavia nandritry ny 16 taona. Dia rehefa mivavaka ianao pasteur dia misokatra ny sofiko ary afaka mandre soamantsara ao ankehitriny. Avy any Canada indray ty a. Tao anatina accident na fiara izy a nandritry ny taona maro. Tsy afaka nampihetsika ny tanany any tongony, tsy afaka nanao n'inona. Fa ankehitriny kosa rehefa nianjera tao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra izy a, dia nanjavona ny fahalemena rehetra, afaka mandeha izy, afaka manao zavatra rehetra, voninahitra ho an'Andriamanitra. Nandritry ny 13 taona ty olona ity a, tsy salama. Pastor, this is from South. Left her half of her body paralyzed. Voan'ny accident izy dia ny atsasany vatany nalemy tanteraka That's a long time to suffer. nandritry ny 32 taona. She gets healed. Yes, sir. Ankehitriny izy sitrana. This is Tom Boxolo from South Africa. Suffered from ulcer for 3 years and also experienced chronic back pains. That's amazing. He said, when Pastor Chris was ministering, I felt something leaving my back and could no longer feel the back pain. I That's can now amazing. bend without any pain. I know the ulcer has left my body. Thank God, thank God. Wonderful. Wonderful. Pastor, Just keep saying, yeah, please. From the Philippines, Virginia could not see, could not hear. She had high blood pressure, Indray tsy afaka nahita, tsy afaka naheno a. Misy karazana aretina maro ihany koa. Jamba izy a. Narenina izy. Nalemy ny tongony. Pasteur rehefa nandray anjara ny healing streams dia nandray fanasitranana ary afaka amin'ireo aretina rehetra ireo ankehitriny, afaka mahita a, afaka mandre a, afaka mandeha aho ary dia sitrana indray mitoraka izy. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Jesosy le tsy miova omaly, anio ary mandrakizay. This Hallelujah. is Phyllis from the United States. Phyllis experienced difficulty in his vision, which progressively reduced in sharpness in vision. In 2021, he was diagnosed as keratoconus, a condition where the cornea was progressively getting thinner. This made the vision double and blurry. He started using scleral lenses, which replaced the function of the cornea, but then became dependent on them to read, to drive, to work, and to function daily. Now he's received his healing. When the man of God was, when the program was going on, the man of God ministered. He said, my vision is completely perfect and I'm completely healed. Indray a olona anankiray izay tsy nahita teo aloha fa rehefa mivavaka Pastor Chris a, dia nanomboka nisokatra ny masony nahita soamantsara izy. Savior divine. I want to hear that again. Savior divine. Now just, yes, please. Pastor, this is from France. From France. Joe from France. Okay. And he says, I got healed of over 10 years burning sensation, crystals discharges, and severe pains while urinating. Thanks to our man of God, I'm healed. Praise God. Pastor, this is Miriam from Canada. She suffered from a painful hernia for 5 years. Was unable to drive, was unable to see properly, and she was always feeling dizzy. Said he was in and out of the hospital and was unable to eat, and overall experienced severe pains. So when Pastor Chris was Olona anankiray ministering for ty the tsy sick, salama izy, fahana foana, tsy afaka miteny a, tsy afaka misakafo, fa rehefa mivavaka Pasteur a, mivavaka ny rehetrarehetra izany. From Ireland. Yes. I suffer from gallstones, for which I have been admitted to the hospital twice. The second time I was discharged, I was still not feeling good, and there was constant pain. My friend in South Africa invited me to register for healing streams and gave me all the guidance I needed. I participated yesterday, and when Pastor Chris told us to touch wherever there was pain, I did, and the pain left me instantly. As I listen to these testimonies, that's what I'm thinking. Pastor, sir, you need to hear this. I will hear it. Just one more. Divinity. You are the living God. Come on, somebody say hallelujah. Haleloia. It's so wonderful. Hitanao, tena mahafinaritra loatra, mahatalanjona. He paid for sin. Izy ny nandoa ny fahotana rehefa maty teo amin'ny hazo fijaliana, nandresy ny fahafatesany rehefa nitsangana tamin'ny maty. Marina tokoa, izy no Andriamanitra velona. Marina tokoa. You paid for sin when you died. Conquered the grave when you rose. You are. Sing it again. Conquered the grave when you rose. You are the living God. Just a second. Tell me. This is from Zambia. Yes. Ty avy any Presently from Zambia. Mrs. Nalishebo. She had organ failure. Misy olana tao amin'ny organany tao, tao anatiny tao, tafiditra tao ny afokavoka, ny fo ary ny voa. Dia tonga tany amin'ilay fotoana programa izy, pasteur, nandray anjara. Nandritry ny 8 volana izy tsy afaka nandeha, fa rehefa mivavaka i pasteur dia nitranga ny fahagagana. Afaka mitsangana ary sitrana tanteraka, afaka mandeha ary ny zanany dia talanjona aminy. Zarao aminay ny sary sy ny vidéo. Te handray maro vidéo maro avy any aminareo izahay. Satria hitanao, ny sary manambara maro kokoa noho ny tenitenena. Some of our brethren are in a hospital in Ghana. In Ghana. They met a lady. She was crying because her brother had died. Nisy vehivavy nitomany satria maty ny anadahiny. Dia nitenenina izy hoe ndana mi-connecte 20 minitra tao aorianan'izay dia velona indray olona efa maty tsangana tamin'ny maty tany Ghana. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Glory to your holy name. Now we stand proclaiming your authority. You are the living word. Come on! Death and hell are swallowed up in victory. Glory to your holy name. Now we stand proclaiming your authority. You are the living word. Come on! Death and hell are swallowed up in victory. Glory to your holy name. Now we stand proclaiming your authority. You are the Lord Savior, Savior divine. My heart beats with your life, Lord. Your Spirit lives in me. Oh, you paid for sin when and you conquered the grave. You're the living God. Oh, Lord Savior, Savior divine. My heart beats. Your Spirit lives in me. I'm grateful, Lord. You paid for sin, and you conquered the grave. You're the living God. Hallelujah! Woo, woo. Pastor, we have a miracle here from Germany. Misy fahagagana indray mitranga tany Alemana. Hoe sitrana tamin'ny olana ny hoditra tamin'ny andro voaloha rehefa pasteur nanonona ny anarako. Dia ny anarako ilay izy. Mitovy tamin'ny anarako ny anaran'ilay olona notononin'ny pasteur dia sitrana tanteraka aho. Haleloia. Amazing, amazing. We knew it before. We knew the blind would see. Fantatsika hoe ny jamba hahiratra, The lame will walk. marenina handre, ny malemy handeha, The lepers will be cleansed. Madio ny boka ary hitsangana ny maty. Jesosy Kristy ilay tsy miova, omaly, anio ary mandrakizay. Haleloia! Pastor, oh, thank you, Lord. Pastor, there's a miracle from France. Tell me. Indray avy any France. He said, Thank you, Lord Jesus. Misaotra betsaka Tompo Jesosy a, satria afaka aho na voaray fanasitranana tamin'ny masoko aho, tamin'ny sofiko aho, tamin'ny tanako ary tamin'ny tongotrako ary tamin'ny nifiko aho, ary miverina amin'ny laoniny ny fiainako aho sy ny fahasalamako. Feno fifaliana aho. Haleloia. This is from the Philippines. Ity indray avy any Philippines. 5 years of severe waist pain. 5 taona aho aho nandalo fanaintainana. Fa androany aho sitrana tanteraka Pasteur. Tsy maheno fanaintainana intsony aho. This is Victor from the United Kingdom. Had urinary tract infection. Ity indray sarotsarotra tsy afaka mipipi, misy olana, mivonto mihitsy izy ao anatin'izay dia misy fanaintainana be. Fa mankasitraka Pasteur Chris lehilahin'Andriamanitra, sitrana tanteraka aho, voninahitra ho an'Andriamanitra. Pastor, even from Jordan. Ohatr'izany ihany koa any Jordan. Jordan, all manner of sicknesses have been healed. Sitrana ny olona This is from Sarah, and she says she had stomach ulcers. Hoe nanana problème olana tamin'ny estomac izy a, tamin'ny vavoniny. Teo fanaintainana tsy namela azy mihitsy. Now perfectly healed. Ankehitriny izy sitrana tanteraka. From Port Harcourt in Nigeria says her 28-year-old twin brothers were both schizophrenic. One for 11 years, one for 9 years. They couldn't process anything. I mean, they were out of their mind. But after the program yesterday, she mentioned that you talked about young people that were Omaly pasteur a resaka olona kambana anankiroa nisy problème tao amin'ny lohany tao a, ankehitriny dia sitrana tanteraka izy ireo. Ireo hitantsika amin'ny sary ireo olona somary narary izany ireo. Nandray anjara izy ireo dia sitrana tanteraka ankehitriny. Testimony from Brazil, Fatima. Said yesterday I participated in healing streams. She had anxiety and depression. Ity indray nandalo fanaintainana fa ankehitriny a nitsangana izy a dia niala taminazy ny fanahiana sy ny fanaintainana, sitrana tanteraka ao ankehitriny. This is Sarafina Wedlock from Fiji. He says, I'm Sarafina Wedlock from Fiji. I received my healing on both knees. For the past 2 years, my knees have been giving me challenges, swelling, stiffness, and pain, limit my movement and physical activities. Le fanaintainana ozy izy nahatonga ahy lasa tsy afaka nanao ny zavatra tokony fataoko teo aloha satria nivonto vonto tanteraka. Pasteur efa mivavaka ianao a, henoko hoe tahaka ny misy ohatran'ny courant ny vatako iray manontolo a, nisaoty mihitsy aho a, na afaka navita ny zavatra tsy vitako hatramin'izay ankehitriny dia sitrana aho a, voninahitra ho an'Andriamanitra. I'm seeing Pastor Razvan here, Pastor Razvan Manilescu from Romania, Bishop Thomas Raki from Hungary. Always wonderful to have you. Faly be izahay mandray anareo indray a, tonga eto Pasteur Sandra a. You are. Pastor Armando Osorio himself is here. So good to see you. Pastor Lauren, how are you? Oh, there you are. Zoe, you're here too. Come, come, come. All of you, please come. Asainy maka nanatona anazy daholo ny mpanompon'Andriamanitra avy amin'ny ministera maro isan-karazany. Faly be mandray anareo eto androany. Welcome. Good to see you. Good to see you. Good to see you. Good to see you. I love you. You're welcome. Always a joy to have you. Faly be foana mahita anareo eto. Good to have you here. And I got some young people here too. How are you? Good to see you. Wonderful. Please come. I want us to pray. Pray for the nations here. Aleo tsika hivavaka ho an'ny firenena. Hiaraka hivavaka ho an'ny firenena. Who is that? From Papua New Guinea. Please introduce them for us. Come And quickly. Deaconess Kate Introduce them for Guini us. from France. Where is he? You are from Papua New Guinea. Good to have you. You're welcome. You're welcome. You're welcome. God bless you. God bless you. God bless you. So join us to pray now. We want to pray for the nations of the world. And you're from China. I Tonga ny love avy any China. Chine. Andriamanitra hanao zavatra goavana be any Chine. Tokony handika teny taminy. Hivavaka ho an'i La Chine isika ary Andriamanitra hanao zavatra goavana amin'izany. Efa nahavita zavatra goavana isika tao amin'ny tontolon'ny fanahy ary hahita manifestation an'izay ianareo tsy ho ela. Haleloia. Aleo tsika hivavaka hanandratra ny haninjitra ny tanantsika any amin'ny caméra. Tsy maninona na avy aiza ny firenena misy anao. Izay dia manambara fitahiana ho anao. Fitahiana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Fitahiana ho anao. Betsaka mety misolo tena ny firenenao afaka ho hitantsika eto izay an. Andriamanitra dia manao zavatra goavana ho an'ny firenenao. Manao zavatra goavana ho an'ny firenenao. Rehefa hanandratra ny tananay aminareo izahay dia ny fitahian'Andriamanitra mitsotra aty amintsika. Raiso izany, sokafy ny tananao, raiso izany fitahiana izany. Can I have another microphone? Good, good. Is that on? Good. Thank you, Lord. Ezimende givi pukroshi klei sekante raisi kreisiros. Imzinomonava graide sekaraible shonamosa. Yekremlaido rosso krosarasaj. Ibriglaine vibruma manda, ibrikote firi elesanda. Irimilo dodo shtira, emelambo bela sekra. Irebleshona maglais, sheremlaisasa. Every prophecies, every prophet is prophecies complete. Reble maglais, remleje, and reveal Reble Christ, who is my church, and who is not my church. This is end time. Reble maglais, and all the globe, Reble Christ versa will Reble Christ. This river will flow, Revelation flowing and flowing and flowing and Thank you, flowing. Lord. Revelation Moglais, all of globe, Lebrando, and Reble Groshan, and heal the nation. The nation will heal. Revelation Moglais, Thank you, and they Lord. call, and they call Lebrason and Thank you, Lord. Ministers and leaders, Lebrech, all the nations, Revelation Arabic nations, Lebrech, Revelation Procreate, many, many Muslims will born again, the future, Amen. Lord. Lord, thank you. Revelation Amanda, ye grace, and the you, Lord. Grace, the special grace flowing from here, from Lagos, Lord. Revelation Maglais, and thank you, Reble Brana, and I bless and bless, and every Rebrangro, many strongholds, liberation, Reble Bonde, ye grace, not anymore successful, and you, Lord. heal liberation, Brangro Padre, ye Reble Thank you, Lord. Sikremelos. Oh, hallelujah. Sheremalais. Thank you, Lord. Jesus' name. Thank you, Spirit of God. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Spirit of God. Hallelujah. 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 Can I have a microphone for Pastor Rasvan? Can need a microphone? Pastor Rasvan? Yes, please. Kabarabakosete. Father, in the name of Jesus. Thank you, Lord. We come in the mandate you gave us. You said Jesus Tonga Christ izahay tamin'ny antso izay tondranao anay hizara ny filazantsaran'i Jesosy Kristy ary hitondra famerenana amin'ny laoniny. Nomenao anay izay mandat izay hamerina amin'ny laoniny sy hametraka ny fanjakanao eto an-tany araka ny tokony ho izy. Others want a new world order. Betsaka mety zareo hafa mitady hametraka ny ara-toekarena araka ny sitrapony, fa izay kosa dia mitondra ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao, mitondra an'izay kolontsaina izay. Ambaranay fa ianao ny mpampianatra anay, ianao ny mpanjaka, ianao ny tompo eto, ary ianao no mandrakitra an'izao tontolo izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ary ny firenena rehetra dia anao. Ary ny firenena rehetra dia handray ny fahatakarana anao, ary izay fahafantarana anao izay, Tompo, no handrakitra an'izao tontolo izao tahaka ny rano mandrakitra ny ranomasina amin'ny anaran'i Jesosy. Pastor Amen. Orlando, I want you to pray in Spanish. Yes, please. Just pray in Spanish for the nations. Aleluya. Lebacosia, rebalea, rabacosta. Yebe seya rebeko lia rabare, leko sebare. Llamamos las naciones de la tierra a la obediencia del Evangelio de nuestro Señor Jesucristo. Declaramos salud en las naciones. Declaramos que desde aquí, desde este lugar, ondas de sanidad, de salud, tocan cada rincón de la tierra, cada área de la tierra. Llamamos a las naciones a la obediencia. Declaramos que el Evangelio de nuestro Señor Jesucristo brilla, brilla, brilla en medio de las naciones y que el amor y el poder de Dios está gobernando, y reprendemos a toda fuerza de las tinieblas y declaramos que este evangelio avanza en medio de las naciones, avanza en medio de las naciones y brilla en medio de la oscuridad para la honra y la gloria del Padre. En el nombre poderoso de Jesús, en el nombre poderoso de Jesús. Amén, amén, amén. Aleluya. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lauren Quadio. Pray. Pray for the nations. Thank you, Padre, Lord. nel nome potente di Gesù, preghiamo per tutte le nazioni nel mondo, e specialmente la nazione italiana. Padre, grazie. La religione in Italia è distrutta nel nome potente di Gesù. È paralizzato nel nome potente di Gesù. E questo nuovo ministro che ci è dato, Padre, seguirà la tua volontà perfetta. Il Vangelo di Gesù Cristo regnerà in Italia nel nome potente di Gesù. Padre, ti ringraziamo per la Cina. È il momento le forze delle tenebre della Cina sono cadute nel nome potente di Gesù. E decretiamo che il Vangelo regna in Cina come mai prima nel nome potente di Gesù. Padre, ti ringraziamo. L'Africa è la speranza dell'Europa, la speranza del mondo, e che escono dalla religione, Padre, e vengono nel Vangelo che il Reverend Christ ci ha predicato nel nome potente di Gesù. Padre, decretiamo la pace per le nazioni, la pace per le nazioni, e che il Vangelo che espande ancora mai più come prima nel nome potente di Gesù. Padre, grazie, grazie, nel nome di Gesù. Amen. Glory! Oh, hallelujah! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, how gracious our Lord is. Misaotra Tompo, tena How Andriamanitra be gracious he famindram-po tokoa ianao. Be How famindram-po gracious ianao. he is. Be famindram-po ianao. And you know, every one of you Ary hitanao ny is tsirairay avy going back amintsika eto an. with an increased grace on your Dia life. hody an, ary hisy fitombon'ny name, fahasoavana eo amin'ny fiainanao. Everyone is going back Tsirairay avy with an amintsika dia increased misy grace. amin'ny fitombon'ny fahasoavana. Thank you, Lord Jesus. Mankasitraka Tompo Jesosy. Ndao tsika hivavaka ho an'ity ramatoa ity. Hivavaka ho an'ity ramatoa ity aho hoy Jesosy Pasteur. The Lord bless you Tahian'Andriamanitra manokana over and ianareo. over again N'aiza and n'aiza use misy you anareo. mightily Ary hampiasanareo in the amin'ny name fomba of mahery Jesus. amin'ny Amen. anaran'i Jesosy Thank you. Kristy Tompo. God bless you. Tahian'Andriamanitra Thank you. manokana nareo God bless you. mankasitraka I antsika. love you. Tiako God be bless you. daholo Thank ianareo. you. God bless you. Hallelujah. God bless you. Glory, hallelujah. Sorry, one question. Missionary to Lebanon. Can you pray for him? Oh, hallelujah. Hallelujah. Isn't the Lord marvelous? Tsy mahafinaritra ve ny Tompo? Yes, He is. Eny tena mahafinaritra And tokoa please izy. don't forget December 2nd, Ary aza adino a Friday the 2nd 2 décembre ka hatramin'ny 3 to décembre. Saturday the 3rd is our next Andro global zoma prayer sy day. sabotsy io amin'ny And it's fotoanan'ny going to be wonderful. It's going to be glorious. vavaka maneran-tany It's ary going tena to ho be feno glorious. voninahitra io fotoana io. And for the next, how many days we're having a Festival of Miracles from Monday for how many weeks? Manomboka 14 amin'ny days, 2 alatsinainy a weeks. mandritra ny Festival of Miracles. We're efatra going to have ambin'ny folo this andro zany very a special program tapa-kerinandro from a 6 dia p.m. hisy amin'ny fijoroana Monday vavolombelona ny olona to tsy Thursday, mitsahatra pendant 6 14 p.m. Then jours from Friday to, manomboka amin'ny to alatsinainy zany. Sunday, it will be from 4 p.m. So every day of the week Isan'andro for the zany a next 14 days, misy olona you're hijoro going to hear vavolombelona. testimonies, there are going to be prayers. Ao ahitana Oh, ahenoanao so much is vavaka. coming your way. And I thank God for you. Misaotra an'Andriamanitra Hallelujah, noho ny hallelujah. fiainanao. Now, would you Alléluia. want to give an offering to the Lord right now? Afaka manome Yes, you should. fanatitra ho an'ny Tompo ve You ianao should ary want tena to give tokony the ho izay Lord mihitsy koa an ny ataonao offering. ka So we're going to put some details on the screen. apetraka eo And amin'ny this will be écran détail a. our closing moments as we get this done. And we will be taking our anthem while we're doing it. So we'll put the details on the screen, and we'll take our anthem, God of Heaven and Earth, and sing that to the Lord. It's a wonderful anthem, and it's a prophetic word. We're Teny making, we're faminaniana ito declaring teny ito a. our faith confession Fanambarantsika hoe upon our ny world, finoantsika as the no tonga scriptures amin'izao tontolo say. izao. And that's why Satan cannot dominate this world Izay mahatonga ny while Satana we're tsy here. afaky ny He can't have his way. tsy afaky tsy manana fahefana eto We amin'izao will not tontolo izao raha mbola live hoe in their tsika. world. They Tsika tsy will miaina live ao in amin'ny our world. tontolon'izy ireo fa zareo no We miaina will ao not amin'ny live in the tontolontsika. world of their dream. They will live in the world of our declaration, of Isika no our manambara ny faith, fiainana of our iainan'izy ireo fa tsy zareo no proclamations. mibaiko izany hoe misy fanekem-pinoana So ataontsika, shall it misy be. fanambarana ataontsika dia Amen. zareo no miaina an'izay, zareo no So please manaiky use an'izay, the zareo details on no the screen to give an miankohoka offering to the amin'izay fa Lord tsy today. I isika pray no the Lord will manaraka ny bless you anazy fa zareo and manaraka multiply ny your antsika. seed sown and increase the fruits of your Mankasitraka amin'ny voa izay righteousness afafinao ny in Tompo Jesus' hitahy name. anao a hampitombo ny Amen. Make sure to be a voanao ary partner mankasitraka ny with the asan'ny Healing School. fahamarinana izay Now, ataonao healing a streams ho an'ny are mpiara-miombon'antoka organized izay by the vavaka Healing izay. School. That's how it's done. And so I'm sure you would like to be a partner of our healing school. God bless Ary you. mino aho fa te ho mpikambana ny mpiara-miombon'antoka amin'ny Healing School ianao, tahian'Andriamanitra manokana ianao. Prayer. God bless you. Healing Streams live healing services with the man of God, Pastor Chris.